Fa tsy fantatro hoe avy aiza. Zany hoe za lesy raha ho an'ny olona miheno an'le anona, an'le olona miheno an'le le feel good zany an, de de hafa mihitsy ny ataoko anaran'ity fa teneniko an'lah rehefa avy eo rehefa tapitra ny fandaharana. Za manao communauté, ianao le communauté, anatina communauté letsy zany. De raha raha relax ny ataonao anarana taloha fa tsy tiako be zany raha vao relax aho a. Ay, fa maninona tsy tianao? Tsy tiako manasa volo amin'ny infusion. Eh, dia voabolera ny anarako talika. Zao, zao no tena manahirana kely amin'izay sesy na nataoko na naty zany fa tena sahirana be amin'izao satria alina inona indray izany zavatra nitranga tsy inona ilay tsy niraharahiako an'izany. Tsy nandeha ny Facebook dia sahirana be ny olona. Ny olona ve? Ah, adala letsy izany. Fa angaha fa angaha dia tena tsy maintsy misy an'izany vao misy bobe e. Ka somary tsisy zavatra atao any dia. Tany aty a, tsisy tsisy ilàn'ny fahamanjaka izany ary ny tafona koa fantatra ihany fa ny fantsana tsy maintsy mitohy e. Zava-maivana angaha raha ity an'izany fa ny tafo ange jereo e. Tsisy nongotana tsisy naratana fa tsara foana io ny tafo. Eny ny tafo ary amin'ny trano kely nge izany e. Hay ve? Tena tsisy n'inona azoko mihitsy ilay resahanao ity e. Hay ve? Raha za misy an'ilay mpivarotra yaourt le le hoe Etiana izany, iny izany namako taloha izany e. Dia dia Mais misy moa zany ny efa resaka natao zay tamin'ity I feel good nareo ity. I feel good ka? Eh, eh. Efa hafa ny ataoko anarana teny ankanalahy rehefa avy eo. Eh? Ok I ary. feel, eh mahatsiaro midongy letsy aho. Je boude. Eh, dia ny conjuguer ny verbe supposé moa zareo zany l'impératif du futur an. Eh. Ohatran'ny resaka Mario omaly hoe tsy passé simple fa passé compliqué letsy ah. Oay le ty. Ka izahay mantsy raha vao mi-conjuguer ny verbe marier dia je vais Mario. Hain'lah ve zany? Verbe marier au passé compliqué. Tena tsy haiko zany raha vao plera. Terin'ny lany letsy fa tsy maintsy tadavina. Elah koa. Elah koa nefa anie zany mba doky mahafinaritra ihany anie zany ary. Ah za tsy doky fa Godard a. Hay moa elah tsy dogara. Godard ny anah fa Kay tsy tena dogara diso zany. adversaire zany lay zany. Zany dia tsy nandeha ny Facebook raha tsy mandeha ity Facebook na ity misy Facebook baka. Na koa ny olana amin'izany tsy manakana ny tany tsy hiodina izany ary tsy manakana ny masoandro tsy hiposaka avy any atsinanana mihitsy izany. Ankoatran'io izao tokony nanao sery omaly dia lasa tsy afaka nanao fa tapaka ilay izy. Mijaly be ny betakolaka mahay mivava an'lah zany raha izany izy zany ko. Za miala am letsy e, ny anah koa zany manahirana anah anatin'ity zany resaka inoako ny radio alohan'ny ankilibozony lesy any. Efa hoe avily goto ah. Inona raha ity an'izany fa izay tenenako azy ity mety ah. Hoe fanabeazana aiza anie tsy mila antsy. Nefa ity tsy mila an'izany ko. Fa ny anareo inona? Ny fanabeazana aiza na aiza tsy mila manitsy andro, tsy mila tsy mila mahafantatra aina, tsy mila température, tsy mila inin izany mety foana. Fa mila relax fotsiny. Ko tsy lasa manaonao foana ve nareo amin'izany dia. Nanao foana ahoana ry tiako, ny anay ity tena malalaka indrindra ny lalana, k'inona ary ity e. Mila fanjarina fotsiny io, tsy mila vitesse, tsy mila lohasaha io zany, tsy mila mangidy zany, tsy mila tuyau zany, tsy nadala sy ohatran'izany. Fa Tsy tsy azo tokony tena koa ny tiako tenenana an'izany, anontanio ry Elton John, ry George Michael, ry Jack Lang, ry Freddie Mercury dia Dylan. Eh, aina azafady, tsy, ah, ah, misy anankiray ity, ry ity tena vao hitako tamin'ny télé tamin'ny lahady, ah. Iza Misy indray tena izany? namanay, Raheem Sterling ry ity, ah, le mpanao baolina Manchester City, iny ve tsisy namanay? Zany hoe satria zao be bobe an. Tena be bobe zao iny an, karazana dog midikim-body izy mikodiliva tamin'ilay radio. Finaritra kosa ka. Fa tsy tokony teriterena ihany ve ilay izy raha efa malalaka loatra? Eny e, eny e, tsy tokony hoe ho teriterena zany fa zay ange rehefa ohatra ka ohatran'izao ange zany tsy fiainana letsy tonga dia mandeha ho azy letsy zany letsy elah de elah ve ry Dogara tsy Godard aho fa tsy Dogara zany. Ay Bill Godard. Godard ka. Bill Dogara. Godard fotsiny fa tsisy Bill koa. Elah nga midara. Ah. Ay ve, elah koa nefa mankafy BCBG. Ah. Ho anareo izy bon chic bon genre letsy ah. Ay ve zay dika Fa ho anay izy beau cul be galona. Zay mazava lesy zay ry mandry fa alefa zao zay tsy tapitra. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokon-doha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny fito ora sasany ka hatramin'ny sivy ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Miarahaba antsika. Salama aby. Miarahaba e. I Ravoampilera aloha lasa izy fa tsy de tena mazoto be amin'ilay izy izy fa Eny. Izy io mbola vaovao de aleo aloha anontaniana koa ny condition zany satria ny resaka tatsy ivelany saika hoe hisolo an'i Larissa izy. Ratsy inona. Zany e. Fa misy tsy azoko nareo rangahy ty teny Ravoampilera. An? Misy Zany hoe zavatra misy tsy azoko karazana le misy karazana fiteny vocabulaire. atao hoe vocabulaire. Vocabulaire. Zay ny endry zareo zany. Ah. Hmm? Tsy mampiasa voambolana izy. Fa voan-javatra hafa ny azy ny ampiasainy. Vocabulaire. Ah, hein. Ka ny vocabulaire an-dry zareo a, Sahala misy mitafy. fiteny itenenana ny zavatra hafa fa hafa ny dikany aminy. Le doky aloha zao mba fantapantatra ihany Inona? reny hoe Inona? le doky hoe alika. Eny e, fa fa eny e. Eny e, Salama bady akama aloha. Salama daholo, salama. Doky Ao tsara. zany kofbay. Ie. Dia miboby ohatry ny itambarany amin'ny rehetra io. Itambaran'ny zalahy Fa rehetra. Boby le misy Ary ady naty. raika? La, naty. Tonga naty. Koa. Fa tsisy idirany. Tonga naty sy doky naty. Naty ilay izy zany zipa. Ay. Ah, ohatray za koa lasa ohatry ny hafahafa. Eny efa reny ny zany hoe resaka isan-karazany koa moa zany momba ny reniny tokoa moa zany tsinona tsy zava-misy e, eo le adihevitra Zava-misy eo moa fa tsy- fiarahamonina. tsy miditra amin'izay aloha tsika aloha fa ny androany fa manjary adiny dimy hiresaka an'izany eo foana raha izaho raha izaho manokana. Fampahatsiahivana ora goty fa mivantana ilay fandaharana ao Any? amin'ny pejy Facebook Arona ny Kolaka fahitako azy eto. Hein? Eh, i quatre carré zany. Eh, quatre carré io milay be Tsaitsaay, mihitsy aloha. tandremo ny Misaotra écran mahandro anay aloha amin'ilay izy fa koa dia tena misy GPS io fa tandremo. Eh, misy GPS. Tonga dia hita be zavatra jereko ato amin'ny Hita écran ato. mihitsy ao amin'ny pejy Ah. Facebook ny RDJ 96.6 Ka FM. i Ravoabilera moa zany tsy hoe akory hoe avocat ny LGBT na ohatran'izany Ah. izy fa namana izy dia mba Namana ampanaovina fotsiny izy. feel good izy de temps en temps. Ah. Indrindra fa rehefa tapaka ohatran'ireny ny Facebook nolaisany. Ah, Dia fa za tokoa ne maraina vao nahazo message tany amin'ilay tsy manao fandarana. Ah. Dia gaga be fa inona moa zany dia maninona? Ah, amiko aloha hitako hoe ah, za zao zany sady ohatran'ilay amin'ilay vava latsaka iny e. Za sady tsy misy S no tsy maka L. Ny nandry avy fa le crédit ny lany ragoty dia hoe lany sady indray ve Mety daholo rangahy koa ty zany ty. ka. Za Mety koa daholo koa tratran'iny. zany fa ny- Dia naverina nampiditra Dia hoe indray tsy fa kay nandeha mbola nisy dia ambiny le izy a. Ohatran'ny manokana Eh, tsy tena hoe misy panne ambiny. panne mondiale mihitsy le Panne Facebook mondiale. Francis. Atao hoe panne manko le ipetahan'ny Ilaina tafontrano ihany. re. Tonga dia tsy mipetaka le tafontrano fa tonga dia mihintsana ho azy. Salama daholo tompoko. Salama Miarahaba antsika e. rehetrarehetra. Ary tsy mandeha vatana ilay izy ity ndrony sy. Mandeha ka. Mandeha ka. Mandeha, Mandeha mandeha. fa ovaina kely fotsiny le fomba Eh. fanarahana azy. Pro mihitsy. Eh, tsy nandeha. Le ao anatin'ny groupe Facebook le izy atao anatin'izany ny Instagram, atao anatin'izany ny WhatsApp. WhatsApp. Tsisy nandeha daholo mihitsy. Dia efa Tsisy mpanontany amin'ny ray amin'ny sivy sasany alina manontany tena niantso a. Mm. Ny téléphone mandeha, Mm. ny YouTube Ah. mandeha, Google mandeha. Mandeha daholo. Raha tena kely fotsiny ny vao nitretra hoe andao hiantso olona aloha anontany hoe nareo ve mandeha sa tsy mandeha. Tsy mandeha daholo ka fa inona ny olana? Jereo amin'ny Google. Fa ngah misokatra Google, jerena amin'ny Google. Panina eran'izao tontolo izao kay le izy. Fa tsy fantatra hoe tamin'ny firy vao niverina. Ohatran'ny hoe tamin'ny roa maraina hono raha Francis aloha nihainiko fa tsy Amin'ny haiko roa sasany aloha ny fahamarinana. message voaraiko ato. Ah, amin'ny roa sasany. Amin'ny roa sasany vao Amin'ny roa navoaray sasany message tamin'ny be roa dia be maraina aho zany. teo. Le izy aloha ohatra na manokana tsy inona tsy hoe akory hoe tena ilaiko be na ilaiko be le izy fa Ah, tena nilaiko be mihitsy na ny WhatsApp na ny Nenazy, Facebook. Nenazy Na Messenger. zany a, tsy maintsy miverina any amin'izay zava-misy fa tsy ataoko mahafaty ahy le izy kosa aloha raha za manokana satria za aloha tsy nahalala. Zay zao no mahataraiky Tsy an'izao maraina nahalala izao. aloha zany fa nijery télé aho, Raha tsy tokony inona misy fa tokony ny- tsy ho tara mantsy. fa ny télé koa Embouteillage. nandeha, télé Ah. nandeha aloha ny télé. Noho ny antony araka ny fifandraisana io. Ka- Jery film koa tamin'ny alina dia le film zany film sud coréen mitondra Ay, film ny lohateny. good. Ah, film Film sud good. coréen Film good. mbola tsy tadidiko hatramin'ny titre noho ny avy eo. Dia tsy nanao tsy nanao connexion dia no maraina ray message tamin'ny telma hoe dia miala tsiny tompoko fa tsy mandeha ny Facebook Sao dia hoe Squid Games. Nenarery ve? Nenarery ve dia ah, tsy nenarery. Ka Dia- dia tsy isaky ny mampaneno. talata moa zany mampanantena foana ny tenako hoe mba asiantsika hira hein? De misy hira anankiray ty isaorana ny zareo amin'ny nostalgique nandefa lizy fa mahafinaritra ny fenoana lizy izy. Miarahaba e. Hira mbola azo lazaina Salama mbola dada. actualité Aiza mihitsy. izy Miarahaba zany? Ray Eric salama. Eh, ma- Miarahaba tsy maty fo aman'aina. Eh, Hira no mampatsiarotsiaro ny teo aloha teo izay mbola mipetraka hatramin'izao nefa ny tena zava-misy marina izy ity nitambaran'ireo artiste maromaro nihira azy a. Alefaso anie le izy namana teknisianina mahandro. Tadiditsika izany hira izany. Any fidiane somary ambanivohitra manginginy tsy lembe. Ina zao no nampitapaka an'izay? Aa, aa, raha vao en veille io de tapaka. Fa aza atao en veille mihitsy zany. Fa kasikasihina foana sina tanana io, kasikasihina tanana io foana. Alefa avy eo tsy hiverina ilay izy, le ty inona ary ty hadalana natao ty. Ahoana mandeha? Eh. Alefa aloha ny resaka. Ah, ah, fa ahoana? Tsy nety mihitsy ve? Tsy mety mandeha hono. Mety mandeha ka. Sao dia le izy en faille marina zany zay no mahatonga an'ilay izy. Eo am-piandrasana an'izany dia tena menomenona jiaby olona mpampiasa an'ity zavatra ity omaly. Tena henjana izy, tena. Za tonga mbola nampiresaka sipa kely zay dia tika dia izy taraiky eh, tsy nandeha intsony. Za aloha dia mimeme fotsiny fa dia inona moa fa dia inona no. Nenahako moa zany ny fampiasako azy eo amin'ny antonony tsinona dia raha tsy misy izy dia ohatran'ny hoe tapaka ny rano ireny. Mitovy lesy tsika mijamba. Afaka mifampileladelaka eo rehefa tapaka ny rano. Fa ny ohatra zao ny ara izaho manokana aloha hoe hoe hatreo amin'ny fetrany ilana ny asa ohatra raha misy spectacle dia lasa ampiasaiko amin'izay izy a. Raha ny éthique zany na ny toetra tokony tsy ho izay ilay izy. Fa ohatra hoe ny mail zao ilaiko kokoa amin'ny ilaiko kokoa izy raha ohatra ka serasera amin'ny internet zany. Tsy maninona ka le izy miverina ihany no ny avy eo dia Efa maraina izay ilaintsika ihany zany Efa madiva ahatsapantsika hoe maraina ilay izy vao miverina. ilaintsika ihany zany ahatsapantsika hoe hatraiza isika no voatazon'izy io any amin'ny any amin'ny any amin'ny Ny anay zany aloha ny resaka sy ny asa aman-draharaha rehetra dia ao daholo. Ka miankina be dia be tamin'io hoe ekena ve sa tsy ekena ity zavatra arosoko ity. Miandry ny eny sy ny tsia amin'ilay izy aho. Nandrasana ary ilay izy tamin'ny 6:12 minitra teo satria ny message nalefa tamin'ny 6:10 minitra mbola nandeha. Mbola nandeha Ny mihitsy. aty amin'ny anah fa tsy fantako ny tany amin'ny hafa. Ny koa mbola Dia nandeha. niandry ny valiny amin'izay rehefa avy teo. Za manao direct torake a, fa amin'ny 7 latsaka mbola mbola mandeha. Ny ahy Fa 7 latsaka hanomboka izany efa tsy amin'izay nandeha intsony. direct tsy ary nandeha intsony. Ny ahy 7 latsaka izany efa tsy nandeha intsony mihitsy a. Satria tena eny e, ah, ah, ah. Sao dia WhatsApp kosa izany, WhatsApp angamba tapaka talohan'ny rehetrarehetra. Fa inona moa izany tsy Nareo nampandre sy le an'ilay crédit avec efa lany indray dia nampiditra fahana indray aloha dia avy eo nandramana. Inona fa tsy izay ny niafaran'ny Zay anahy tao. mihitsy. Nividy crédit mihitsy tao amin'ilay anankiray dia hoe ahoana ary izany tsisy mandeha daholo Sao ireto dia efa zavatra lany le izy manko. Mividy crédit ary ianao tsy mandeha. Eo amin'izay no nampieritreritra ahy. Tratran'ny zalahy le antsoina hoe pirate ireny, hacker ve le ity zavatra ity ka raha ohatra ka nasiany any an-dafy any, maty daholo izany ny Facebook rehetrarehetra. Sa ve misy zavatra mety mbola azo hanavotana azy ihany? Nisy fitakiana vola ve le izy tao? Nisy fanaovana takalonaina ve tao? Sa inona no nifanarahan-dry zareo tao? Satria rehefa nojerena tao anatin'ny page ny Le Monde nojereko an'ilay izy dia hoe tsy fantatra na hatramin'ny rahoviana na hatramin'ny rahoviana ny faharetan'ity panne ity. Panne moa izany présidente-n'ny Assemblée nationale no tena fanalavana azy fa niandry, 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 niafarany natory. Dia rehefa manenoneno amin'izay maraina, ting! Maraindraina, amoro, eh, ting! Izay fa tonga, injay ilay feo! Injay ilay feo foareko indray. Za kosa aloha tsy foha intsony aloha. Za le mifo mifo manditsaka iny, le mifo manditsaka no maheno an'le zay le tenenin'i Francis Za zay. mifo manitsaka letsy. Ka fom. Tena. Ka le hira tsy tsy nety nandeha le hira fa tena ialana tsiny aloha tompoko a, fa misy antony angamba zay de marina mihitsy ty téléphone ty angamba fa nikatso le izy noho ny antony ara-teknika, zany rehetra rehetra zany de ilazana amintsika fa miankina me miankina tsikelikely amin'ny nouvelle technologie de l'information et de la communication ny fiainantsika mianakavy io satria efa impiry moa tsika naheno fa noho ny lafiny ara-informatika nampidona an'ilay train ary nahafatesan'olona be dia be tany ivelany io zay zavatra mety hiteraka olana ihany koa aty amintsika aty satria misy fahatapahana jiro koa ohatra tany ivelany de noho ny ato noho ny antony ara informatika ihany koa no nahatonga an'le jiro ho tapaka de io zavatra ny olana miseho tamin'ny RDJ zao tadidintsika angamba ray volana lasa iny noho ny antony ara informatika no nahatonga an'le izy nikatso koa tamin'iny tsy nandeha nefa taloha zany zavatra zany tsy de nisy dikany loatra tamintsika hoe tsy de maninona rangaha zany fa aleo hiaina mahazatra ihany Ny ady hevitra zavatra moa no azontsika fanaovana teo mianakavy eritreretina fotsiny ry zao tontolo izao sy ry namako rehetra manerana an'i Madagasikara, Facebook sy ny sisa, miomana ihany isika amina fotoana anankiray le mijanona ohatr'ireny izy. Satria raha ohatra zavatra tena très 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 important zany an, dia mahita zavatra iray na roa tsika hanoloana azy, ohatra téléphone, ohatra rehefa tena, ny mail ohatra raha misy ihany ny connexion, fa ankoatran'izay an, dia mikipy an, dia mipetraka eo tokonam-baravarana dia mieritreritra. Atoroko an'ilay sasa, atoroko an'ilay sasa. Ny ahy mifandrina. Resaka fahasalamana. Ny ahy mifandrina. Za zao an, tena tsoriko mihitsy, tena tsoriko mihitsy ny ahako fa anah moa zay an, sy le namako ery Ambohinambo ery an. Fa tsy Nicolas? Mahafantatra aho. Ma ah, ah, tena sérieux zany teniko zany. Henoy tsara. Tsy Nicolas ka. Mahafantatra aho raha misy olona tena tiako ka tsy salama. Maheno aho zany eto. Tsindry Ohatra, mandry. ohatra am-pahatsorana no misy tantaraiko e. Ohatra ny iray tampo amiko. Raha misy tsy fahasalamana, henoko. Fa zao tsy haiko manazava azy hoe fa maninona izany. Dia tonga aho dia miantso. Dia zay. Tombony ihany aloha zany a. Tombony zany tsy haiko na le za le Lacoste na le za le le nitaso tam'le zavatra Brickaville iny, reny reny zao le izy a. Za raha vao misotro an'le Brickaville reny de reny le ataoko reny, maminany aho am'reny a. Maminany aho fa ataoko inona ny hira ataon'ilay se manaraka. Jerijery. Ah fa tena mila tokoa tsika mivonona amina zavatra takatahaka an'ireny satria ny olana kely zao ohatran'ny hoe bug na informatique ohatran'ny tamina film misy roplanina, hay rehefa diso ny mise à jour n'le machine ka misy daty tsy niady, mihina ny fatiny ny ora ohatra ohatra. Mihina ny faty mihitsy. Mampisy askida zany a, mampisy olana zany ka aleo efa efa nitranga Miomakomana ihany. iny alina iny moa zany raha ohatra tena urgence ny urgent hatrany amin'ny Amerika ka hatrety a- Tena efa Ah, niantso mihitsy manahirana na fa tsy- urgence tena tsy tsy tafy e satria ny tadidiko mihitsy fifamaliana tamin'le bandy tetsy tokotany tetsy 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 Analakely tetsy resaka appareil photo izy io tena toy ny appareil photo numérique toy ny ange raha frantsay ohatrany tena tsy lahatra tsy mahavola angaha tony raha tena marina mafy tsony tsy azo Argentique ihany, argentique ihany. Argentique ihany izao ry zalahy izy ny lohany mampiasa an'le numérique fa tena rehefa tena hitany le izy a de izay koa nampikatso an'le hira teo satria resaka informatique le izy nikatso le izy de tsy maintsy redémarrer-na le téléphone zao le izy angamba vety vovonina amizay hira pirate tamin'izany fotoana izany niaraka tamin'ny ry Tiriky ry Ejema ry Jean Rigaud ry iza daholo ny tadidintsika tao anatiny tao Jaojoby Dama I Bodo, Poopy, alefaso nge raha ohatra ka mbola azo atao ny mihaino an'ilay izy e. Any fiviana e, somary ambanivohitra. Manginginy tsy lembe, riamba. Miala tsiny aminao za fa tsara fomba fitafy. Vao herinandro monja no nirianay. Kivy sady ketraka amin'ireo mpivady. Ah, ah, zalaka izahay no mifofotra amin'ny vely. Efa tsy tahotra, tsy henatra. Mandika mory ireo piraty. Ao. Misy anazy zay a, fa za amin'ny cœur. Aleo De ny clip-n'izay tao amin'ny Deco Marmont zany tery amin'ny Mars de ambadika ny fitaratra tao mbola misy Ranarivelo, tsy haiko Bivy rehefa tao tamin'izay. De mihirahira ambadika eo misy Max Exception, misy ana de Rosety. Tsy manaraka hira zay vavanay amin'ilay clip. Poopy, Bodo. Lobaka nanaovako ary tadidiko hoe maitsomaitso. Njakatiana. Misy Misy an'izany an'izany ny casquette Max zao leroa. Aza tsoahana, aza tsoahana. I Jojoby, Ry Tirky, Rejema, Jean Rigaud, Rosety. Rosety. Ny iza sy iza daholo, misy bandy anankiroa, i Sirius Parfait, zany daholo ny hita ao anatin'le clip ao a, zay misy manaparitadritaka amin'izao fotoana izao. Misaotra anareo zay nanaparitaka azy aloha zany fa de anisan'ny nianoka tamin'le izy ny tena, mbola misy soratra hoe tvm efa tamin'ny andron'ny dadabe reny eo amin'le izy eo. Fa mahafinaritra ka, satria zavatra ohatran'ireny nampatsiahivin'le olona nandefa azy tao hoe efa tamin'izany no efa mikaikaika ny artiste hoe mamely ny piraty. Mbola tamin'ny andron'ny tompoko vavy kasety io a. Nefa izao efa amin'ny andro moderne izao a dia mbola misy foana ary vao maika loza ny piraty satria tsy vitan'ny, aleo hijanona fotsiny eo, tsy vitan'ny hoe mandika ry zareo a amin'ilay CD na dvd izay atao copie fa misy ihany koa ny efa manao copie any anatin'ny youtube any, anatin'ny dailymotion any, anatin'ny facebook any, Mbola tamin'ny fotoana misy mandika mihitsy ilay izy ary dia tena makamo. Amin'izao izany efa mivarotra mivarotra flash i Samoela raha tsy diso aho a. Le fampisehoana ataon'i Samoela io efa amidy amidy eo anatin'ny Ny USB. antsika koa efa niaraka tamiko Raha tsy nankany diso andafy dia clé USB no entina. Clé USB no amidy. Mety ihany le izy aloha zany fa ohatran'le famakiam-boky sy le resaka fijerena cinéma anaty salle dia misy hevitra maro samihafa ihany satria tsara ihany le hoe manangona artiste maro dia mihira tahaka an'ireny. Mbola nisy taorianan'iny a. Hafa mihitsy misy miaraka mirebika sy sareraka izay. Fa mbola misy zavatra hafa tokony hatao zany aloha Ankoatran'izay efa vita matoa mbola eo koa eo koa. Ifarimbonantsika Ato anatin'ity mpanakanto miresaka rehetrarehetra ilay izy piraty zany. mihitsy. Eto fotsiny eto amin'ny 4K ve zany ity ry Mandry? Eto amin'ny 4K. Eh, Ah, mbola hita, hita. mirary ny hiverenan'ity New Magazine ity satria efa nihaona tamiko ireo le mpamokatra an'ilay izy. Efa miverina Ao izy. amin'ny Ie. le etsy amin'ny Madaka matao tsara mihitsy. Eh? Zana izy io teneniny teto amin'ny vaovaon'ny RDJ teto. Ya. Fa vao nanomboka nihaino aho dia Hiverina indray Nouille Magazine, misy nouille vaovao aza zany ve hiverina amin'le izy ity zao ity? Resaka paty matsiro hafa indray ity zany, Nouille Magazine ity. New Magazine. Nouille Magazine. Ah, fa ity zany anisan'ny magazine namoaka Francis Turbo vraky be koa tamin'ny fotoan'andro fa tena misy ny azo jerena amin'izy dia misy ny tsy azo jerena intsony amin'ilay izy. Mahafinaritra mihitsy. Imagine ny hitako Tantara mitovitovy, mitovitovy zany tantara rehetra zany. Nahafinaritra tamin'izany no avoakany atao amin'ny fonony. Rehefa lahady koa zay namaky an'ireny dia misy sary misy Jojoby. Misy anankiray koa any ka, tonga dia le mariage célèbre tamin'izany. Aza avoaka intsony ireny. Mariage célèbre. Zay nagaga, nagaga fa teo amin'ny fefak'adiny teo no nidirana nanombohan'ny nidiran'ny olona zay tonga nasaina zany nanatrika an'ilay Lancement officiel. Tamin'izany. Ah, le lancement officiel ny fiverenan'ity paty iray. Ny magazine ity. Vao tato ato. Tamin'ny zoma heriny teo. Inona ny zavatra nisy? Fa ity boky iray ity sy ilay boky misy le mariage célèbre lany. Tao anatin'ny minitra. Mbola tadidin'ny olona foana ange zany le izy. Tao anatin'ny minitra vitsy. Boky archive zany. Ny tombony tamin'ilay izy kosa aloha dia manangona be dia be ry zareo amin'ilay tsy lany. Ohatran'ahako izany aloha nanangona ny gazety Madagascar Tribune sy Madagascar Matin ary Midi tamin'ny 1991. Fa nony efa taty aoriana tsy voatahiry ihany ilay izy izany fa nampiasaina tamin'ny zavatra hafa tsy tany cabinet-ko. Ohatra mampiteniteny fahatany izany fa célèbre zany ilay izy zany dia angolona izy fa efa célèbre ilay izy dia tsy angolona izy. Zay no tena marina. Magnavakavaka ny lèbre sy ny célèbre. Tadidiko mihitsy, mamy iny naka sary teo amin'ilay tohatra mihodinkodina be ao amin'ny magazine, ao amin'io print. Niara- Dia ny namana niarakaraka. Clara moa zany mbola mety ao anatinatiny izy ity ihany an. Fa dia Maromaro mihitsy. Aiza ny numéro vaovao zany? Ah, ny 151 numéro vaovao. Mbola tsy Efa mivoaka ka. Ndraso fa Ao, eto alefaso aty ô. Eto Dia koa sarin'iza ny eo amin'ny fonony? Ah, Misy tsisy- plein. Mariage. ah, tsisy fa tonga dia tsisy mariage dia tsisy an'le raika lahy taloha koa eo fa Marihina fa le hira teo a mifandraindraika tamin'ny fotoana nisian'ity New Magazine ity le hira teo. Talohaloha kelin'ireo New Magazine ary le hira teo a. Fa mitovitovy izany hoe raha te hiverimberina amin'ny teo aloha tsika ohatran'ny kakakakakayamba ihany io. Raha te hiverimberina amin'ny teo alohaloha tsika ireny zavatra ireny jerijerena sy henohenoina satria mampafantatra hoe ny zava-nisy tamin'izany anie dia ny vanim-potoana fotsiny no miova e, fa mbola ireo ihany ny zava-misy ary mbola milalao ao anatin'izany film izany daholo ny acteur rehetra rehetra, ny acteur dia antsoina hoe comédien ary misaotra an'i Godard nanazava an'izay omaly maraina tao anatin'ny fandaharana Mifohaza fa be dia be ny mieritreritra hoe ny comédien dia mpanao comique, samy hafa ny com- na dia misy iraisany aza ireo, na dia misy itovizany aza ireo fa ny acteur dia comédien ny filaza azy na mampime na tsy mampime ilay zavatra lalaoviny ka ilay zavatra na io théâtre na io cinéma ka ireo ihany ny acteur tamin'izany. Fa ny tsy tadidiko ilay saika teneniko. Ny le kakakakayamba mitapy amin'ny 15 le pavé. Aza tonga ialahy raha tsy hijery. Tsory. Mety ho avy mamiratra ny zanakao miaraka amin'ny tolotra fampidirana mpianatra ao amin'ny Société Générale Madagascar. Hatramin'ny 16 oktobra 2021, mahazoa tombontsoa maro. Tany zanabola soa feno, moins trois points be izao, pack Eden or sy pack confort maimaimpoana mandritry ny enim-bolana. Tsy izay ihany, fifaninanana manao sary ho an'ny ankizy ao amin'ny pejy Facebook-n'ny Société Générale Madagascar izay mety hahazoana tablette sy kit scolaire. Koa aza miandry intsony, manatona haingana ny masoivoho akaiky anao indrindra. Société Générale Madagascar, c'est vous l'avenir. Ty mba anaovy soft-doux azafady. Merci ah. Hay soft-doux, ahoana zany ny fandehan'ny toa zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy eh, nefa matevina. Hay. Marary kibo ianao zany? Aleo rangah mba hindramo kely aloha izany papier toilette soft-doux anao zany e. Merci rangah. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette soft doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Nomandimamy ny sokolet Fa io foana ny antsika na mitsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatake Fa miavaka amin'ny rehetra andro nomandimamy sokolet Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy Socolet, ny tsiro tena izy. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist, pour vous, partout. Cocotta no ataoko goûter ny ankizy ny maraina. Eny e, na hariva koa ary. Ary tena mavitrika kely ity zanak'indry ity an! Neny a, aiza ny goûter-ako? Cocotta ihany rangahy fa cocotta daholo izao ny goûter an'ny ankizy any am-pianarana a! Ty cocotta lahy, ataovy tsara ny fianarana. Zay fa lasa a! Bonne journée maman! Indraindray aza anie dia io no ataonay sakafo maraina e! Satria sady misy ronono no misy coco sy cacao anatiny. Ary ataoko goûter any am-piasana koa ity cocotta ity raha izany. Tsy atao amasin'ilay zaza fa za no mandany an'ilay iray boite. Eny akia! Ilay tsiro cocotta, coco sy chocolat, cocotta. Akora Gasikara, eo ambany fiahian'ny Ministeran'ny Haitao sy ny Asa Tanana, tohanan'ny tetikasa Comisa Facmer miaraka amin'ny Tahirim-bola Eoropeanina ho an'ny Fampandrosoana, hetsika natokana hanandratana an'ireo vokatra sy asa tanana miompana amin'ny hoditra sy ny tontolony, ny fito, valo ary sivy oktobra ho avy izao eo amin'ny zaridainan'Antaninarenina. Koa manasa antsika rehetra ho avy hanohana sy hanjifa hatrany ny vita malagasy, Akora Gasikara, mpiara-miasa, CUA, Cenam, Ortana, Gasyskin, Harena Antsika, mpikarakara, Gisèle Madagascar. Si vous êtes à la recherche d'un travail en tant que téléopérateur, chauffeur, commerciaux de terrain ou encore conseiller client back-office, que vous avez plus de 18 ans et que vous parlez couramment le français, envoyez votre CV à l'adresse mail recrutement@lcs.mg ou venez directement au siège de LCS Ambodivona, immeuble Mapiarsou, deuxième étage. LCS recrute tous les jours du lundi au vendredi. Pour les intéressés, la société de recrutement LCS effectuera un recrutement de masse ce mercredi 6 octobre 2021 à la commune d'Ambohibao et ce vendredi 8 octobre 2021 à la commune d'Ivato à partir de 8 heures du matin. Soyez donc au rendez-vous et ne ratez pas une occasion de vous faire embaucher. Pour de plus amples informations, appelez le 034 99 750 46 et le 034 14 750 22. Ny iray hatramin'ny 31 oktobra, mandraisa anjara amin'ny Itel Festival. Vao mividy smartphone Itel ianao dia mandray anjara amin'ny fisarihana ho tanterahana ny 15 novambra izay mety hahazoanao vacances ho an'olon-droa any Nosy Be, vacances ho an'olon-droa any Nosy Be, Itel TV 43 pouces, Itel TV 43 pouces ary subwoofer Itel, ary subwoofer Itel. Aza tara ary sao ianao no tsara vitana. Itel, enjoy better life. Iatohan'ny Shell ny fiainanao mandritry ny herintaona. Karama herintaona ho anareo mivady, hofantrano herintaona, solika herintaona, écolage herintaona ho an'ny zanakareo, jiro sy rano herintaona, fiahiana ara-pahasalamana herintaona ary fiantsenana maimaimpoana amin'ny grande surface mandritry ny herintaona. Omen'ny Shell maimaimpoana avokoa izany rehetra izany mandritry ny taona 2022. Manjifà solika 50 000 ariary amin'ny alalan'ny carte Shell na Visa ary arotsay ao anaty vata ny tapakila misy ny anaranao sy laharana findainao ho fandraisana anjara amin'ny fisarihana. Ny fepetry ny tolotra dia hitanao amin'ny www.shell.mg. Avec les serviettes de table Safety, passez de la routine à l'exceptionnel. Les serviettes de table Safety sont si pratiques et si résistantes que c'est l'idéal compagnon pour vos sorties en famille, entre amis ou juste à table. Les serviettes de table Safety, déjà disponibles chez votre épicier ou en grande surface. Serviettes de table Safety, que c'est bon d'être bien servi. Safety, et là, vous êtes bien. Fotoana izao hijerena Novegas ao amin'ny Bouquet Canal Plus. Katroka ny amin'ny 8 ora eto amin'ny RDJ 96.6. Tonga soamatsara indray eto amin'ny fotoana ny fampahalalam-baovaontsika. Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy ary manasa antsika rehetra hanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ny 5 oktobra 2021 ity. Ny tontolon'ny asan-gazety no hanombohantsika ny fampahalalam-baovao miantso ny marimaritra iraisana sy ny fitoniana ao anatin'ny asa fanaovan-gazety ary ao anatin'ny fanajana ny lalàna. Izay no nambaran'i Maka Alphonse amin'ny maha mpanao gazety azy sy amin'ny maha filohan'ny CFM azy manoloana ny fikorontanana izay miseho eo anivon'ny asa fanaovan-gazety amin'izao fotoana izao. Fa efa miresaka ny CFM ihany isika dia hametraka paikady hisorohana izay mety ho disadisa sy mba hisorohana ahafahan'ny fifidianana mizotra anatin'ny fitoniana ny komitin'ny fampihavanam-pirenena izay entana indrindra hanomanana sahady teny izao an'izany fifidianana izay ho filohan'ny Repoblika izany ho amin'ny taona 2023. Niatomboka omaly araka izany ilay antsoina hoe team building izay haharitra 3 andro izy io hananganana ny ekipa hahafahana tonga amin'izany tanjona fametrahana ny fitoniana izany. Eo amin'ny pejin'ny raharaham-pirenena, nandritra ny fitsidihana ofisialy nataon'ny filohan'ny Repoblika tany amin'iny faritra Atsimo iny no nanombohana tamin'ny fomba ofisialy indray ny fametrahana ny kavin'omby na ilay atao hoe kavina elektronika izany. Tanjona moa dia mba ny hiarovana ny omby amin'ny hosoka isan-karazany teo amin'ny kaominina Ankaramena any amin'ny distrikan'i Taolagnaro no nanombohana nametrahana an'izany kavin'omby elektronika izany. Eo amin'ny pejin'ny sosialy manakaiky ny tontolon'ny fahasalamana, tamin'ny taona 2018 dia tsy maintsy nandeha an-tongotra hatrany amin'ny 14 kilometatra Mankany Vohipeno ny mponina ao Amboafandra vao mahita toeram-pitsaboana na CSB izany. Saingy noho ny firaisankinan'ny fokonolona nanao ny tsipaipaika dia ny volana novambra 2018 dia nahavita trano fitsaboana CSB izy ireo. Izany ezaka izany dia tafiditra indrindra ao anatin'ilay tetikasa hatrany Vatsan'Ankohonana saingy misitraka amin'ilay hoe a asa sehatra mahasoa izay hitsinjovana manokana ny tontolo ara-pahasalamana indrindra ho an'ireo reny sy ny zaza. Pejin'ny fanatanjahantena baolina kitra, efa nandefa fangatahana amin'ny hahazoan'ny mpijery manatrika ny lalao ny klioban'ny CFFA amin'ny faha-17 ny volana oktobra izao etsy amin'ny kianjaben'ny Barean'i Mahamasina. Narahana ny fepetra hoy ny filohan'ny ligy, 10 andro mialohan'ny lalao dia tokony efa ho fantatra hoe hangataka hisy mpijery izy ireo ary dia nalefa eo anivon'ny federasiona izany taratasy izany ary ny federasiona no mandefa izany eo anivon'ny konfederasiona afrikanina ny baolina kitra Rahampitso no hifarana izany fotoana izany ary inoana hoy hatrany ny eo anivon'ny CFFA fa efa nahazo fankatoavana ka hanomboka hanatonta ny tapakila izay ahafahan'ny mpijery mijery an'izany lalao izany izay amin'ny faha-17 ny volana oktobra ho avy izao. Etsy ankilany moa dia mitohy hatrany ny fanomanan-tenan'ny CFFA amin'izany fiadiana ny amboaran'ny Caf izany ka hihaonan'izy ireo amin'ny Inter Clube avy any Angola. Eo amin'izay baolina kitra izay ihany, nanainga omaly ny Barean'i Madagasikara hiatrika ny andro fahatelo amin'ny fifanintsanana ho amin'ny fiadiana ny amboara eran-tany eo amin'ny tontolon'ny baolina kitra, lalao fifanintsanana aty amin'ny faritr'i Afrika. Mpilalao telo no tsy afaka hihazo an'ny Barean'i Madagasikara dia isan'izany ny kapiteny Abel Anise, ilay vodilaharana Fabien Boyer ary ilay irakiraka Carolus. Noho izay toe-java-misy izay dia tsy maintsy nanampy mpilalao vaovao ny Barean'i Madagasikara dia Randriatsiferana Tsiry na i Tsiry kely, mpilalao avy ao amin'ny AJ Saya. Hatreo indray, tompokolahy sy tompokovavy, ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao tamin'ity maraina ity. Ny namako mavitrika Mandry no tetsy amin'ny tantsoroka teknika. Mpandeha Randrianabo kosa no nanolotra izany ho anareo. Mametraka ny veloma mandra-piresaka, tompokolahy sy tompokovavy. Seria leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Fampatsiahivana vetivety. Misy ny lalao softy rehefa amin'ny 8 ora sy sasany. Ay. Eh, ny tony mahazatra antsika. Fa fifidianana ilay izy fa tsy fanadinana. Ah, fa tsy fanadinana ilay izy. Ah, mba maromaro maromaro mihitsy ny tratran'io a. Ee, miverina kely amin'itony ilay hoe publication itony satria anisan'ny famporisihana antsika tsy hoe miverina akory fa iainana daholo ny zavatra rehetra ary tsy mikatona amin'ny zavatra tokony hampandroso sy tokony hampivoatra ny resaka maha olombelona sy ny ara-tsaina sy ny ara-batana ny zavatra. Ohatra rehefa miresaka izao tsika hoe le fakana sary, ohatra rehefa miresaka izao isika hoe ny resaka hira, na ny resaka hoe Facebook io zany ohatra na ny resaka famakiam-boky hoe raisina sy ny famakiana boky hoe boky amin'ny internet no jerena sy ny sisa. Ny olombelona amin'ny zavatra mikasikasika na tanana io na maso na orona na sofina ilaina io. Fa raha ohatra tena ny maso no miasa kokoa ao anatin'ny fanandevozan'ny internet antsika zany, teneniko le voambolana fa tsy teny hoe zay le izy fa hoe lasa miankina be amin'izay ny fiainana sasany ka za aloha tena mahita olona mihitsy tena tsy à l'aise mihitsy ary tena sorena mihitsy rehefa tsy mandeha le izy io nefa ohatrahako zany aloha raisiko ohatra mihitsy aho tompoko satria tsara ihany anie ny ataoko e rehefa miala an'Antananarivo renivohitra tsy mahita na connecté zany isika ny antony de zao koa araraotina ny fialana amin'ny toerana mahazatra hialana amin'ny zavatra mahazatra rehetra ohatra rehefa mandalo any Brickaville rehefa mandalo any Brickaville ah, ny fivoahana ny tanàna ah, ipetrahana dia tsy ny rehetra koa no afaka tena manao an'izay anie ny resaka fizarana mijery dia tsy fanomezan-tsiny io fa ny ankehitriny kosa nefa fantatritsika fa na mandeha aza ny DVD ny CD satria ny ny VCD VCD ohatra VCD zany tsy natao hojerena any an-tokantrano izy raha ny amoahana azy fa zavatra atao hiasana ohatra ohatra any am-piasana kokoa no ampiasana an'izany amina zavatra teknika sy ny sisa ny antsika lasa hoe amidy ho jerena le izy ary ny atao hoe presse presse ny ny ohatra zany hoe ny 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 CD zany ny CD zany a misy ny presse le korontany Ah, James Bond korontany James Bond havana ny Sao dia eto ianao James Bond e? de de zay ah zay ny ny hoe ny fi ny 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 tena ohatran'ny Mamy Robinson ty ny fivoaran'ny amin'ny maha olombelona de matoa ny olona any Europe fa Europe tsy hoe Europe ny filamatra akory tsia fa matoa ny any miverina mividy lecteur disque Ohatran'ako zao ao an-trano isaky ny manam-potoana dia mihaino ny disque an'i Mike Branson na Mouskouri. Matoa miverina manao an'izay izany ny olona ny any ivelany dia tsapany hoe betsaka ny very ny soatoavim-batany tao anatin'ny fampiasana loatra ny resaka internet, ny resaka facebook sy ny sisa. Ny fampiasana an'ity le tele-telephone kely manamora ny connexion ity. Ity fanaovanaovana live sy selfie ity ary tena je suis content avec les amis de RDJ ity le avoaka sy a le izy a misy izy a tsara raha tsisy izy tokony tsy manino zay philosophie zay Ohatra efa lasa gros drogue le izy. Ay, za aloha tsy drogué. Ho an'ny tanora moa zany. Drogue hafa mihitsy. Eo Brickaville eo. Eo Brickaville eo. Sarahaba tompoko. Fa ny anah raha tsy hoe nanao le direct an'le toraki amin'ny anona tsy nahafantatra hoe fa raha ohatra zany hoe normal tsisy an'iny direct iny tsy nahafantatra an'izany hoe tsisy an'izany Facebook zany teo. Tsy nahafantatra an'izany aho. Za mantsy zany tsy de tiako loatra ny andevoziny itony e. Za raha vao miala eto amin'ity fiasana ity aho dia efa tsy mahita anao amin'izany Facebook izany ianao. Ny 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 firesahana le ohatran'izay a, hakana ohatra foana ahafahana mametraka ny hoe. bio amin'ny sakafo. Zay e, bio amin'ny sakafo. Tsy tsara ny mitahiry sakafo hohanina telo andro mihoatra. Hum? Afa-tsy ny tsaramaso maina ohatra, kanefa ny tsaramaso maina afaka mandeha mividy any an-tsena ianao rehefa andeha hihinana an'ilay izy. Ny mitahiry vola mihoatra ny hoe roa taona na telo taona, amiko a, amiko izay, raha misy ny ho tahirizina dia hitako efa tsy mety. Hum? Misy ny olona mitahiry vola tsy laniny amin'ny vary sy laoka mandritra ny 20 taona raha ohatra izy ka sanatria tsy miasa intsony. Fa tsisy dikany indray izay a, amiko. Satria lasa tsy mivoatra ny zavatra hafa satria efa manana ny ilaina. Rehefa te hijery fiainan'olona ianareo ka fiainan'olona hitako hoe manana ny vola neuf chiffres izy ary euro nefa ny fiainany andavanandro tena mahafinaritra dia jereo ny fiainan'i Cristiano Ronaldo. Tena jereo. Jereo ny fiainany isan'andro. Amin'ny firy izy mifoha, ohatran'ny manahoana ny fiarahany amin'ny vady aman-janany, manahoana ny fisakafoanany, ny fatoriany, rehefa mba mirevy izy mandeha mivoaka alina rehefa indraindray sy ny sisa. Tsy hoe mety be ny anazy a! Satria lery koa rehefa mandalo eo Brickaville tsy mivily a eo amin'ilay Romarin mihitsy lery fa izy tonga de ah, zay zay. Zavatra hafa ny azy. Izy tonga de hoe le iray litre divisena par trois de naninona moa le Ka i Cristiano Ronaldo ne tsy mahay manao divisé par trois intsony. Sérieux, ary ny zanak'i Cristiano Ronaldo ah, manomboka deux millions ohatran'ny zanaky ny karana manisa. Divisé par sept no tena hainy e. Ah. Ilay anarany. Divisé par Divisé par sept? sept. Ie. Zay no tena Divisé hainy. par sept. Amin'ilay anarany. Tsara rangahy raha zany ny anarana, Randriamasinoro divisé par Divisé par sept. Hoe bandy akama divisé par Dia huit. Divisé par any huit. any ny momba an'iny. Rebosy divisé par firy? Fa mahalinalina Divisé ihany par huit, ankehitriny tsy a. mety mihitsy, tsy mety. Nangataka antsika ho tony ny vaovaon'ny Badekama teo. Mitony Tony ahoana ndray? Io guerre nareo mianakavy. Za zany taloha le tamle Zay ambaky ny mpanao kayamba tena izy ke zay mba mba fananay fa zay milamina ihany indray manao zoma de indray manao Adaladala zabo. zao amin'ny mpamehy. Milamina tsara. Ary izy ary izy manao dokam-barotra roa andro alohan'ny anay io. Tsy maninona. Ny anay zany efa tapa-bolana fa ny Tsy maninona ka Misaotra lesy le gare animateur, misaotra lesy. Ah, mahafinaritra Ah, ny le gare. Bosy. Zay avereniko kely am'le hoe 15 octobre le kakakakaka ihany ao am'le pavé a, zay te hitahy miaraka aminay ndao fa zay ao nareo mahita hoe inona ny dikan'izany zavatra Fa tsy teneniko hitako le zany. ty le izy. Zany. Andraso hoe jereko sao de Tsy hitako le izy. fafafan'ny le bandy. Ah, fa Ah, tsy- le publication la Ay mihitsy ve? tsy hitako. Ah, tsy haiko, tsy haiko. Andraso, Any ambany any le izy, any- hitanao any amin'ny commentaire le izy. Andra- Ah, ah, le any, publication ah, le ah, mihitsy. De ny le Tsy hitako. pavé a, amin'ny fanirianay ohatran'ny nankany Toamasina, de enga anie mba hirohotra tsirairay ianareo manao andrambelo. De amin'izay aho afaka feno tsara ny trano aho, de vao maintsika miara-mitampy ao. Eh, tena Rainibozy mba mijereva amin'io. Sérieux? Le izy Ah, aloha- de anaovy le perruque kayamba. Le izy kosa aloha tena hoe mitapy Tonga mihitsy mihitsy a. aka. Tena mitapy mihitsy le izy. Le le Ary mitapy zay io zany a, makakakakaka ihany. tsy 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 fantatra mialoha. Salan-tapy. Tsy fantatra mialoha izy io a. Ohatra le avy mandalo Brickaville zay de tonga any le ry a. Hafa Ataoko mitovy fepetra amin'le tany Toamasina mihitsy io, jereko raha mety. Ah, jereko raha mety a. Fanganana na De ho anareo mpikarakara, atoroko anareo mihitsy ny na- anaran'le naterin'le bandy tao. Raha maka an'izay tsy elany mety tsy ny mitia fa resaka hafa mihitsy ty a. De mba angatahana koa ny namana i Hery Andriamampianina koa mba ho tonga ao amin'ny coulisses koa. De misy bandy iray koa mba angatahanay ho avy a. Mahazo le tsy ao le ry ve ty amin'io? Ao izy ka. Ao izy a. Tsy efa tonga ve le ry? Tsy haiko. Tokony Ao izy ka. le ry Tonga ka. lah, tonga lah. Tokony ao fa mahafinaritra be izy Mahafinaritra iny. mana ambiance soirée ny namana. Raha voapilera koa ndra Zay, gopa 15 ho io, amin'ny a. SK. 15. Raha voapilera Raha sahirana. voapilera- raha voapilera Ho avy ka ho avy. Ah, io mbola ho resahana ihany amin'ny manaraka fa le 15 aloha zany zao a. Eh, le Alefa 15 tsika aloha. ary aza adino a ny Lily 17. Zany hoe makafoka tsara raha zany Lily amin'io le 17 nao io a. Satria avy nitapy tao amin'le pavé. De ny 17 alahady a Lily ankalaza ny faha-50 taonany a. Faha-50 Ay, arahabaina kosa Lily. Amin'ny alahady. I Lily Ny Noelisoa. 50 taona Ah, fa tsy nirana. 50 taona. Fa tsy 50 kilao Zakarany koa. elaka dia soava Fa hoa, tsy 50 taona nirana koa. Fa tsy hira 50 koa. Dia hiaraka aminy ao a i Luc a, i Mahery a, i Goty a, i Salomon a, Apetao dia le Ohatran'ny lunette misy raha Rija mijery. Ramanantoanina. Dia mitendry amin'io a. Ny seho a dia hiranan'ireo hira mahafinaritra rehetra satria anisan'ny mba imatimatesanay koa ny mihazona an'izay. Ho anareo any Fianarantsoa mitady ny kakakakaka ihany, mahay maheno tsara fa vonona izahay, vonona. Fa ao amin'ny ihany zay mipetraka ao amin'ny Calypso ihany. Zay ny fahavoazana atao amin'ny- Non, zay ny fahavoazana Saotra raha mipetraka- maka an'izia. Zay ny Saotra. fahavoazana mipetraka tao amin'ny Calypso, lasa lasa tsy mety intsony zao zay raha Tsy vao mety ohatrohatry intsony raha vao ireny, midina ambany ireny. Tsy mety Ny namana intsony. Mackenzie izay nikarakara niaraka tamin'i Luc Hervé tany Toamasina dia salut. Milay. Mahafinaritra ny tournée artistique. rehefa tahaka an'ireny. Ary ny zavatra tena tsy ampoizinareo mihitsy a, nony vita ilay izy, za ko manome vola an'i Luc Hervé. Zavatra tsy tena tena marina e. Antanio e. Dia sady omena ilay izy no miteny mafy be. Mafy e, rehetra rehetra mihitsy. Za no manome an'i Luc. Mahavariana fa izy ny organisateur fa za no manome vola. Mahafinaritra manome azy. Hafa ny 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 fepetra teknika, ny fepetra artistika, eo ihany koa ny iza ity ny anaran'ny sono Ny sonorisation raha ohatra maheno laisany a, milay ilay sonorisation laisany tao amin'io. Le toerana moa lasa tery moa nefa rano satria mety amin'le le efitrano. Ary ny tena nahavariana ange ny tarehy taritin'ny namantsika ilay dihy dihy mirindra no nefa Ahoana moa navaly azy? Iny ataontsika kayamba ny anaran'iny dihy iny a. Zao le izy. Ohatran'izao le izy. Dia manolotra kely any amin'lahy aloha. Avereno. Manolotra kely any amin'lahy. Avereno. Avereno. Bisy. Ah, fa tena mahafinaritra tokoa zany mahita misy olona samy hafa ohatran'ny mpijery anay tany Toamasina aloha zany a, dia misy misy ny olona eto Antananarivo, misy ny Betsimisaraka, misy ny Betsileo, misy mahafinaritra satria le fédérateur fiantso azy satria zahay sady manao Docteur JB, manao Dede sy manao Kayamba, raha fampisehoana kosa aloha ka Manao a- mampiray ny rehetra. Tsy nisy Ny alina Betsimiseho. sasany ataonay hoe ry alino nahoana Manao manao vola sinoro, manao nanahary, manao mamy andilala, manao valolahy. Za ve nisy tany daholo? Zany. Manao liana. Ena atao vola sinoro. Eh, vola sinoro. Ah, Vola sinoro Kayamba hatramin'izay ihany. fa- Rehefa rehefa alinalina zay manao vola sinono. Hitako ny tamanao amin'ny Calypso ry zalahy. Eh, Rainibozy mbola tsy natory tamin'ny Calypso. Efa atao a. Efa tsy Eo mbola akaikiny eo natory, ny tsy natory. Jupiter, tao amin'ny Jupiter any natory, tao Calypso tsy natory. Ah, eny tsy mahina mahafinaritra koa Me- Ny ahy zany tiako mihitsy ny ny an'le gare le ty publication le gare ty. Andao ny hanao fanadihadiana hoe firy ny mpifankatia mifanalavitra no niady tamin'le tsisy connexion. Ah, ay ve, ay ve. Tsy namaly MP. Tsy namaly. Za aloha zany nisy victime an'izy voalohany satria be dia be ilay feo am-baovao a, alefa aty amiko a, naleha élément sonore any anaty MP. Fa fa mangataka antsika ho tony. Ah, zay. Zay Zay a. Aleo CFM efa Marina ihany ve mandamina. ny teny Ny bandy akama hoe CFM io efa mandamina. Aoka ho tono any. CFM io efa mandamina. Connexion no mifoire ry malagasy zay ny dia CFM. Ah, ka ny fiainantsika indray ve no ohatran'ny ahoana sy ahoana? Fa inona idiran'ny CFM tokoa amin'ilay izy? Ka lery ray aman-dreny zay maha fampihavanam-pirenena azy tafiditra ao anatin'ny asany io e. Nefa Mandamina. connexion Facebook no mi-bug. Bug. Dia fampihavanana moa ny dikan'ny CFM fa misy inona e? Ah, zay a. Ka dia niverina nivoaka ny ny magazine. Ampatsiahivina hatrany tsika fa misy ny lalao softia amin'ny valo sasany a. Ya. Manahoana ary nareo a? Larissa connecté. Manao lesy a. Tenenina foana ialahy raha ohatra ka miakatra tapaka ny micro a. Dia Elesa moa tsy mahalala le tarika anay taloha zay. Ah. Mihira eo ambony scène zay dia tonga dia tenenina ny technicien amin'ny table hoe mute ny son micro-nio. Ihany. Mute eo micro-nio. Dia samy mba mihira eo e. Eh. Fa ny azy tsy heno any amin'ny façade. Ay, satria Ny ny namana. Ah, fuck you. Tsy eny e, rehefa maty indray ny micro dia sisika tenenina Honora hoe Misy isan'ny misy mpihira malaza efa nanao an'izay takina ny feo an'lery dia natao an'izay micro dia efa zavatra hafa mandeha ery ambany ery. Eka anka. Zay nge raha miteny secret ohatr'izany ange misy be dia be aty aminay. Ah, mora koa. Tena nene zany. Any fa zay matoa ampisehonay hoe tena Inona izany le aza? Miaraka amin'le vera. Sombiny, sombiny tany amin'ny Calypso zany. Tena sera ve zany? Enina hatraty Ah, fa le hoe Antananarivo karatra anie. dia efa amidy mialoha tokoa moa zany ny eo amin'ny le pavé satria anisan'ny zavatra mba mahafaly ankehitriny ange zany zao ny Mitovy atao an'ilay hoe natao tany Toamasina ny- avy eo ny ny ho avy. ataonareo. Ny- tsy mitovy. Fa ahoana? Tsy mitovy ka. Honora Misy mankany miova. amin'ny chambre alohan'le izy izahay. Izahay ho afa tsy hoe Honora. Inona? Satria tany Toamasina, Honora Inona namely ny ampitaka antony? Oka. Honora namely ampitaka tao ambadiky ny ny scène dia niara-nivoaka ihany. Mahatsiravina Tsy mihitsy. mihaino rivotra Efa indray hoe rangahy. efa tenenina Honora hoe Raha miara-miainga vao aty tsy ah, mihaino izy rivotra very dia no fantatra maningana foana. ry ananina ry. Tena bandy izy Ka maningana foana. nanatitra an'iny tany aho dia jery efa misy olona le aza. Tsy azo tenenina mihitsy. Diso aho e. Diso Ne aho. le dala mifona foana le dala. Za ndray lasa lasa mifamaly amin'ny olona le te- tena Inona tena tsy mifamaly mety an'ilay mihitsy e. Maka makatsy makaroa. Fa fa maninona hoa inona zany no tena olanao amin'izany rehetra rehetra. Avy mafimafy ireo Honora. Azafady Inona hoa tompoko. inona hoa no tena olanareo amin'izany? Azafady. Ary le izy hoa anie misy ny teny malagasy matoa hoe ny heloka ibaboana mody rariny. Izy ange efa niala tsiny foana e. Eh, Dia ary mbola mbola hiala tsiny tsiny ihany aho ka Ah. mbola mamerina Matetika fialan-tsiny ihany zany. aho. Satria le izy a, matoa moa zany ny olona anankiray mahatafavoaka Dia efa nihoatra ny teny vazy. anankiray Eh, nihoatra ny vazy ny dia rano. eh, misy zavatra efa tena tsy tsy ara-piarahamonina intsony. Voasafo morona Ya. ny vava siny. Eh. Zay ny malagasy zay. Ny toetra anankiray asehon'ny olona anankiray a, arakaraky ny zava-misy eo. Nefa ianao efa mahafantatra an'io olona io hoe raha mbola manohy io olona io na io mitapy na io maty. De la- Fa- hein, de lasa niakatra kosa amin'izay Na le tsy feo. ireny ara le izy zany fa ataontsika hoe zavatra hafa e. Matoa zany Ah, le a- tranga omaly zany tantaraiko zany ka. Tranga omaly, Le eh. bandy io zany tonga de fantatra hoe na io mitapy a, na io maty. Ka manahirana be no miresaka hoe ry bandy ry le izy na i roa fa Angaha ho resahana le izy e. matoa zany hoe tonga any amin'iny le teny iny ny vava de efa tena nahita sy nahatsapa mihitsy ny tena efa tena grave be ty. Zay moa zany zao zao ny zakan'ny sofiny rehetra hoe tena efa grave be ty zavatra mitranga ty zalahy. De ahoana ny Aoka ho ataontsika? tony, aoka Hmm? ho tony. Eny e, tony anie e. Ampahatoniana Za ange nge lesy tenenina taloha zany e. tamin'ny neno an'le hira le hoe regarega iny de mitonia regarega foana ny hiraiko e. Hay le izy ke donia. De Fa Hein? Misy Eo indrindra Ray Bozy a. fanitsiana Ahoana kely e? ny fampahalalam-baovao teo zany mahakasika ny Barea Madagasikara fa anio amin'ny 2 ora vao hiainga ny Barea Madagasikara. Mankaiza? Hiazo an'i Kinshasa zany a, Avaiza? isaorana. Miala avy eto an-tany, miala avy eto. Iza? Iza? Miala avy eto an-toerana sy Firy kilao ny bagaziny? Firy kilao ny bagaziny? Ya, Satria zany araka ny fampitam-baovao omaly moa zany hoe alina no tokony nanainga dia nisy le mino aho anisan'le kolaolana kely hoe nisy mpilalao Tena tsy afaka tapaka tamin'ny ny ora farany bandy maitso. rehetra bandy Ka rehetra izay tany mahatonga tamin'izay ny- nanao kaiamba tany ananina Mhm. dia meme be ny bandy rehetra satria na ny antony vadika ity ny akanjonao Nora. Za ihany ange manontany an'ilay Vadika hono ny akanjon'i Za Nora. aloha le aza. Eh, vadika hono izy zalahy izany, hay ve oa. Ka izao le izy le fanontaniana Andriamatoa Herinaivo. Akama. Ie. Akama, Bandy Ah. Akama. Niainga avy eto ry zareo. Zany hoe nisy regroupement regroupement ve zany teto a? Naharitra hafiriana? Barea ve? Ah, tsy nisy regroupement teto a. Ouais, le ligue. Tsisy regroupement fa nisy toromarika nomen'ny mpanazatra mpanampy a i Fabiano ho an'le mpilalao avy eto an-toerana hein. Firy ny niainga teto ry Fa ny avy any La Firy Réunion a, anatin'ny nisy tarika? efatra angamba zalahy avy any La Réunion dia miampy an'ilay mpilalao avy eto an-toerana izay nantsoina miaraka amin'ny staff a, no andeha hanainga hihazo an'i Kinshasa. Eh. Ry zalahy avy any Eropa sy avy any Amerika avy hatrany dia ao an-Kinshasa ny fotoana. Izany hoe lasa tara iray andro aloha izany ny fampivondronana raha tokony efa hanomboka androany a. Kinshasa. Dia Kinshasa fa dia ki tara indray andro indray le Oay, efa bandy akama iny no tenenanao. Kinshasa ka fa nitarika kely fotsiny le Resaka amin'izay any ianao a. Ay, lava, Resaka amin'izay. Zay vao Ho anareo mazava a, le izy. ho an'ny ankizy sy ny tanora sy ny olon-dehibe izay miteniteny anankiray ka misy hoe le le izy. Le. Hein? Miteny ianao ohatran'ny hoe hoe le gone, le lika. Teny maloto farak'izay maloto io rehefa tena lavaina. Ka ny ilaina efa tsy Rehefa tsorina hoe le. fa le izy tsy ilay mihitsy le izy. Izy ity le izy io am'le Zay mihitsy le izy. io izy ny aloha. Efa hitan'ny lamba. Lasa aloha jerena. Misaotra Bandy Akama amin'izay fanampanazavana Tandremo fa teny ratsy sy teny maloto Olona faran'izay tsy maromaro ve zany fampisehoana. no miainga avy any Eropa Eropa any? Maromaro mihitsy miainga avy any Eropa Eropa any. Misy avy any Amerika. Avy any Amerika any a, tafiditra ao anatin'ny miainga avy any Eropa Eropa any ny mpanazatra, ah, ny mpilalao rehetra, ie, tafiainga miainga miainga avy any Eropa Eropa any. Rahoviana Ie. ny lalao? Ny lalao dia amin'ny alakamisy izao, amin'ny alakamisy ny 7. Ie. Amin'ny alakamisy izao ny 7 a. Amin'ny alakamisy izao ve dia Ah. androany zalahy mandeha dia rahampitso izany izy vao hivondrona? Zay vao hivondrona, Dia- tala. dia eo zany fampijerijero zalahy Eo fampijerijero, tsy maintsy mafimafy kely ny Inona intsony ny ataonao mafimafy amin'izany? Ny Ah, Io- olona hanao baolina ianao ka hanao mafimafy eo an? Eo le hoe Raha- forme na joueur sisa ny compte e, hein? Ry namana Tiago a, le tsy mpiteny aloha zany de zao hoe fanamboarana ny toe-tsaintsika eo am-panarahana ny baolina kitra satria araka le resaka natao tamin'ny faran'ny herinandro na i Bayern de Munich na i Chelsea na i tamin'ny Real de Liverpool, Madrid. na i Real de Madrid na i Samy Barcelone resy daholo. na i Paris Saint-Germain le hoe matanjaka ambony latabatra sy matanjaka théorique any amin'ny entraînement resy teo am-panaovana baolina noho izany amiko a efa fahendrena amiko ny mieritreritra rehefa match anankiray hoe raha maresy izy faly aho raha resy izy jereko inona ny antony naharesy azy raha match ny olona de faly amin'ny un point aho fa isika manana tanjona hoe andeha ho any amin'ny coupe du monde efa votsibotsitra tamin'le match roa voalohany a, ny chance lehibe aloha tsy afatsika tena manantena be noho izany ireo match efatra tavela ataontsika amin'ny éliminatoire na coupe du monde anatanjahana fesy ranjo io hoentina Dia miatrika ny mitsam fotoana manavany manaraka à La Réunion, anomezana fahafaham-po mpijery etsy Mahamasina rehefa mbola misy match tohiny. Izany hoe réalistiquement zany amin'ny olona atao hoe mijery ny tena zava-misy, ohatr'azy sy izay mitovy amiko, tsy olana amiko ny tsy tafakatra mandeha any amin'ny coupe du monde ny Barea. Le tiako tenenina amin'ny tsy olana, tsy teneniko ry lerony aza atao milay rangaha fa amin'izay lesany tsy lasa. Tsara raha ohatra lasa fa Atao efa foana ka. mieritreritra hoe lasa na tsy lasa na CAN indray amin'ny manaraka ny Ny atao. a- ny ahy moa zany le mitovy amin'ny Ohatra. lafa, ny ahy le CAN mihitsy ny ahy no teneniko hoe io atao. Ah. Io imasomasoana Zay no tena izy e, hein? Dimy tsam hoa le bandy avy any La Réunion miampy Ento. an'le hein, Ento. izy dimy tsam kely reto a. Ah. Lasa aloha fa le le Inona anarana io tonga idirany de tompoko amin'izany? Fabrice a, i Arnaud a, i Mamy Gervais a, i Razaka de i iza le ty ty Gladison. Ento. Reo izy dimy Ary ny tsam hafa, ny hafa Ny avy avy any eto ivelany an-toerana daholo. misy an'i Tsiry sy Nina angamba de ny staff a, de ny sisan'izay avy any Eropa any daholo a. Fa ny CFFA efa nanao fangatahana. Ie, ny amin'ny Dia fa fisiana sao dia indray mpijery. rehefa avy eo manko hoe izao Sao dia indray rehefa avy eo kosa dia Dia ny hiteny indray hoe fanantenantsika tsisy aloha izany mpijery rehefa eo a. amin'le retour-n'ny RDC a, dia hoe ny 10 000 fohafoha ventsana. Ka efa izay no niainana teo kosa dia izay ny fanantenana Ah, hoe fa zao feno aloha, rangahy ah. milay a. Za za tsy miteny hoe aza mijery fa misy baolina foana mandra-patapitry ny taona Taona. Zay tokony aloha. raha tsy Ifaliana diso izany fijery ka. aho, ah. Ifaliana izany ka, ambondrona ange ny Fa écologie. mba misy mba tongava Ah, foana ihany ny Nanaiky mpijery. moa izany ny Confédération africaine ny baolina kitra hatreto aloha dia 10 000 spectateurs no ekena ho Ka an'ny vingt Fédération zay aty malagasy ny, amintsika. ah, Ho an'le amin'ny lady io. ny match Hatreto aloha. retour Fa- amin'ny Barea de Madagascar sy ny ny équipe nationale football République démocratique Congo izay ho atao amin'ny fahafolo ny volana oktobra ho avy izao. Dia ahoana ny fandehan'izany? N'inona io? Fito dia manao indray folo. Fito dia manao folo. Fito ny match aller dia folo ny match retour. Fito amin'ny alina zany tonga Fito dia amin'ny mia- alina mia- dia folo vao amin'ny vita alina. zany ny caps Ah. dia miainga tsika. Vao vita ny caps dia lasa e, tonga Dia dia mihinana vary amin'anana eo Ambatolampy tonga dia dia tonga dia calypso tonga. dia tonga dia rivotra amin'ny valo e. Ny voyage zany ohatra hoe huit a, dia maka aina kely neuf, mafy ihany aloha le calendrier. Le izy kosa Mafy tena foana lasa le izy. mafy loatra e. Hein, Mafy tena mafy le izy satria ny Mampalahelo anazy zany tsika tamin'ny alina. Tokony alefa any Re Congo- de any Mario ny Congo. téléphone hoe allons puce mampidira indray fa any. Za raha mise amin'ny fito aho koa manomboka tokony hanomana vaovao. Dokam-barotra. Vao. Kibanao Softito azafady. Merci ah. Ay, Softito, ahoana zany ny fandehan'itony izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy eh, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangahy mba hindramo kely aloha izany papier toilette Softito anao izany. Merci rangahy. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softdo. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Ronono mamy ny sokolet Fa io foana ny antsika na mitsikitsiky na lehibe Tsy mba resy na dia maro mpakatake Fa miavaka amin'ny rehetra ny ronono mandry mamy sokolet Nafangaro amin'ny kafe na vary gasy Tavy amin'ny ronono velona vita malagasy Ronono mandry tsy totany ela Sanandro ronono mandry mamy sokolet Tsy mba manam-paharoa Sokolet, ny tsiro tena izy. Lava Benko, ilay finday original avo lenta sy hika farany amin'ny vidiny mirary dia mirary hitanao manerana an'i Madagasikara. Aza adinoina fa garantie 12 volana be izao ny Lava Benko mobile. Koa raha misy olana ary ny findainao, aza misalasala manantona service center ao amin'ny IT Station Behoririka, box 304. Lava Benko mobile, beyond connection. Manitra be chérie zany. Savon de toilette Lark ny nandroko. Wow! Hitako malefaka be foana ny hoditry chérie. Ohatry ny zazakely. Mbola vola Lark lavande ary no nampiasaiko. a. Fa inona avy ny karazany? Misy anankifito. Avocat, hein, concombre, hein, perle, citron sy aloe vera, jasmin. Ho foana ange. Ohatry ny any an-dafy ve rangahy? Tsara be. Ay ve mividinao daholo e? Ie, ny qualité ny azy hafa mihitsy. Izay no mahatonga anahy tsy mampiasa afa-tsy Lark. Ianao koa mampiasa savon de toilette Lark ampiavaka anao tanteraka. Manitra, mampalefaka ny hoditro. Aza adino koa fa misy ny savon de toilette Lark antibactérie izay mifanaraka amin'ny vanim-potoana ankehitriny. Savon de toilette Lark, hitanao n'aiza n'aiza. Ok, izay dia ndana aloha mandry vetivety. Mampiasa serviette de table Safety dia hiavaka ny tontolo andronao rehefa le andeha hisakafo iny na koa hitsangatsangana miaraka amin'ny fianakaviana na ny namana afaka entinao n'aiza n'aiza sady matevina tsara mora ampiasaina serviette de table Safety efa hitanao eny amin'ny mpivarotra mahazatra anao na any amin'ny grande surface serviette de table Safety tena mankafy fiainana e Safety dia milamina. Rivo! Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Micro. Zay. Misaotra le tsy mahandry a. Zay mihitsy. Ry Tompo. Honorable Mamady. Omeo hery aho. Atolotra ho an'i Dan. Aza adino fa Zay mahazo milalao hametra-tanana. nareo a. Milalao inona? Milalao lalao milalao softy lesy e. Ay, elo- elo softy. Elo softy. Softy Elo miaraka softy. Eny tompoko. Mpandivotra tompoko. Sary adala e. Hilalao sa Hilalao tompoko. Alefaso ara le izy. Meko fanontaniana iray ary ianao tanisao ireo loko lehibe anankiroa fon'ny lingette. Fonina lingette. Ah? Maitsomaitso. Ah. Sy Sy Mangamanga. Oay le dia tonga dia tapitra ny lalao. Dia aza miala ianao fa hiodina atsy dia raisiko ny momba anao e. Aiza moa zany lingette zany zao? Rehefa tsy lingette Ka zany ireo azo a, atoro. dia amentsika meltine. Afaka miditra ihany nareo miresaka izay tianareo a. Eh, fa ny lalao Ao ny aloha izay hoe tapitra satria efa nisy fangatahana iray antsika nahazo. ho tony, ao ny match 7 sy 10, ao ny CFFA izay Misy zavatra mba tiako lazaina kely. Ambarao, lazao, Mampalahelo a ambarao. le izy. Mampalahelo le izy satria zavatra tsy faheno, zava-doza, zavatra farak'izay ratsy indrindra amin'ny fiainan'ny zanak'olombelona. 11 izy nanomboka. Dia nisy fiara very tany Fianarantsoa ary maty moa zany le chauffeur an'le taxi tany. Tena zavatra mbola tsy faheno tao Fianarantsoa mihitsy. zany Nataondry le zavatra rony zany. location hono le taxi dia Nisy nanao location tany. Efa henontsika Fa moa zany inona ary ny vaovao. dikan'le hoe Ny zavatra tsy mpitranga tany Fianarantsoa mihitsy zany. Tena zavatra ratsy. Nefa ny zavatra voamarika ho antsika rehetra efa tany Fianarantsoa, tsy tsy le fiara angamba satria ny fiara taxi any Fianarantsoa mitovy daholo izy rehetra. Eny e, mitovy daholo izy dia ireny le fiara le Hyundai ohatry ny Atos ireny. Fa le milay ange le taxi ao Le alery. Fianarantsoa. Ah, Milay kely le vava le. Zay io nanamboarana le le Tsara le izy kosa. fiara Ah. fa le le fisainana nentina Zavatra nieritreretina hoe atao vonoina le tompony le bandy kely nitondra an'le Fa le fiara. fiara angaha lasa rehefa avy Tsy eo. hita le fiara aloha hatreto a fa ny vaovao mbola tsy fantatra izay fanampiny any fa dia tena mampalahelo sy mampivarahontsana mieritreritra an'le izy a amin'ny maha Fianarantsoa an'i Fianarantsoa. Allô. Izay tanàna Nefa ny milamina. kakakakayamba andeha hitapy any atsy ho atsy. Ah? Ay, Zay tsy maintsy mitapy dia misary adala. Elah, elah. La tsy mety io. Asio kayamba ray. Arahaba Papalora. Salama e. Tsara. Salama raka. Voarainao le vola. Elah ro raola mampime a. Ahoana? Amin'ny sivy sasany maraina lesy miandro amin'ny eo amin'ny teloma. Eh? Amin'ny dimy aho vao niala teo elah milafy. Tamin'ilay anniversaire lahy dia pasako sasy elah e. Dia ataoko ara-dalàna tsara ny amin'ny lahy fa elah fe Efa nandefa ka. Inona le mpanona tao? Mampalahelo. Vola letsy a. Felon tamainy e. Dia avy akory god. Ah, tsy ampy ny aloha amin'ny anao alefako ny papalora daholo fa feno 80 taona. Izy tsy nandefa. Inona akory ny zany eo? Mampalahelo. Mbola mbola atinga le izy e. Adino. Makanesa aty fa mbola aty le izy amin'ny sabotsy. Ho avy any indray ary aho. Ah, tonga avy milamina e. Lahy le tsy aza manao Ho zany any fa hono manala vary amin'ny baraka. anana sy kitoza hoe. Ka za zany nge le ty olona marary foa na feno 80 taona dia marary foa. Dia maha dia ny hira ovay ny hira fihiranao ireny. Iny Atao fihirana iny. kakakakayamba atao dia mety kayamba irainy. Tairo ary, tairo ary. Ataovy ary. Manamboatra fo. Andraso aloha fa mampalahelo. Marina hiran'i Jean Freddy. Ay, César Mantola. Zay. César Mantola. César Mantola, chérie. Papalora. Papalora. Inona re zany tononkiran'ny Papalora maninona tsy Hoany nanany aloha azy? vary amin'ny anana sy ny kitoza aloha. Zay indray. Hoany aloha. Zany Fa dia hitantsika ihany no fandeha. Baronina. Misaotra mihitsy Ah, Papalora. tsara. Amin'izao 80 taona sy iray andro izao a, dia mankasitraka be dia be anao amin'ilay sigara mantola. Eh, Papalora reny manko tamin'ny mbola tanora, sipako maman'lah, sipako maman'lah ry lery e. Zany ny hirany. Zay zay, amorona indray. Sigary Sikito. Sigary Sikito. Mahafinaritra Papalora ary tena atao hoe mitondra Tsy mety mankany ho amin'ny antitra, zay no tena tontolo andro mahafinaritra Ary ho lery azy tsy iny. napoiziko hoe zokiko herintaona fotsiny. Iza? Popolar. Papalora. Aiza? Ay, zokony Eric herintaona iny. Hainareo hainareo ireo Papalora miafina ao ambadika pilier. Fantatro. Misy ihany koa ny antitra Ankoatra ny orona. Allô, salama aby. Salama Salama mama. neny. Salama. Manahoana le tsy salama? Maneho fisaorana e. Ataovy ary. Isaorana entoana Andriamatoa Lucien président ny club Rivotra sy Rainibozy nanatitra ny beky omeny an'ny vadiko maimaim-poana tamin'ny alahady lasa teo. Andriamanitra manan-karem-pahasoavana anie hanonitra ny laninareo. Ho ela velona ny fandaharana club Rivotra sy ho ela velona koa i RDJ. Misaotra tompoko. Dia coucou aby ho an'ny Malagasy manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Coucou ho an'i Naina épicerie sy ny épicerie aby eto Ambatomirahavavy ary ny mponina aby eto Ambatomirahavavy. Mpihavana aby isika e! Isika Malagasy samy Malagasy isika dia mpihavana aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Misaotra tompoko. Ohatra nisy fan- nisy nanome fanontaniana teo. Ah, Efa salama Inona avy avy eo ny aho e? lokon'ny softy do? Efa manomboka salama dia efa kely angamba sisa dia efa ah, hody amin'izay. Fa dia isaorana an'Andriamanitra lehibe. Gasy fa antsoiko ianao rehefa avy eo e. Ie, Andriamanitra nanome fahasalamana tanteraka. Dia mahafinaritra mihaino an'i Papa Laura mihira. Dia sy Papa Laura Manao angamba duo tokony nareo ka. hiaraka hihira. Papa Laura. Dia jerijereo ny trandro Tsara Miora. ny- Ie, mba Misy tafo tokony menamena hiaraka ery hira ambany. isika Mama dia koa nge hanao mahay mihira spectacle. fa mody tsy manao e. Indrindra vao omeo azy Ay, ny mama aponga. mively batterie ah. Aponga dia- maro Ok, anaka. sady mihira mively batterie a. Dia iza Tena mandihy? ataontsika Raibozy. malaza mihitsy io zay fa dia ho tahian'Andriamanitra aby e. Eo. Koa dia Mirary mirary soa soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra na aiza na aiza misy azy. Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra. Koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e. Misaotra tompoko. Ah, fanontaniana roa momba ny fifamoivoizana dia resahako kely le arabe any Ambohitrimanjaka. Za nandeha 80 kilomètre isan'ora mihoatra roa eo tamin'le avy ny tonga avy any Toamasina. Mahavita an'izany ange tôbila koa le ty. Mandeha 82 kilomètre Eh, mahavita iny ke. Dia za aloha ty sady dépassé-n'le bandy anankiray avy ato ankavanana ny ataony hoe pin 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 pin. Allô? Arahaba tompoko. Ah, ah, dia osa hoe tena andao Ien hiady. tompoko, ien tompoko, maheno anao. Allô, maire, tena mampijaly mihitsy monsieur le maire ny fangalana autorisation ana permis de construire herintaona zao, fampidirana rano, branchement na rano, Permis de herintaona zao. conduire alaina. Aveziviziny ao amin'ny commune ao, mba tokony mba ho jerenao monsieur le maire. Tena henjana be mihitsy satria raha tamin'ny première république ny maire teo voalohany dia nanaraka ara-dalàna tsara rehefa tonga ny dossier dia azonao ny permis, azonao ny inona ao anatin'ny fotoana fohy. Nandeha indray ny deuxième république, ny FFM teo, nivelatra ny tanàna, azo ny zavatra atao rehetrarehetra. Tamin'ny andron'ny teo aloha dia ankoatra ny délégation spéciale izany fa maire teo, ohatra mba vetivety ihany ny fanaovana permis de construire sy manao branchement sy manao zavatra rehetra alimo ambany karazany tao tamin'ny andron'ny Lalao Ravalomanana. Aminao izao nefa dia tena mampikaikaika mihitsy ny monsieur le maire fa mba tokony mba jerena akaiky ny zavatra ataon'ireo mpiara-miasa aminao ireo. Henjana dia henjana mihitsy ny famerimberenanao isan'andro Monsieur isan'andro. le maire amin'ny commune aiza moa zany? Miangavy Andriamatoa monsieur le maire mba jereo akaiky ny mpiara-miasa aminao ireo. Misaotra indrindra tompoko. Tsy maintsy ho avy indray zao ny teraky ny Everiananina hoe miombom-po tanteraka amin'ny mpanao Facebook ohatr'izany. Ny de le lalana le zay le 80 Mitonio kilomètre ah. zay le 80 kilomètre à l'heure tery amin'ny Masay izay a de le Fa ianao ohatran'ny mandeha ery tezitra amin'ny be le ankavia zany na tezitra azy. Nandeha tato amin'ny ankavia le ty za 80 à l'heure ça va zany. Eny e. Ça va Fa zany ianao amiko aloha e. tokony tokony rabattre 80 mandeha ankavanana jerevon'la tsara fa misy panneau boribory a. Tokony eo amin'ny 80 na 70 eo ny soratra amin'iny raha ny tokony ho izy. Zany hoe ny 80 miakatra zany raha ny tokony ho izy. An? eritreritro, efa afaka mandeha aty amin'le ilany afaka mba hoe mba efa mandeha mafy kely zany Eny amiko letsy. tompoko. Le ringa mandeha 100 mi-dépasse anazy zany. Eny tompoko. Eny tompoko. Salama tompoko. Salama. Tsara e. Eny ary. Mahafinaritra e, mahafinaritra tandremo fotsiny 100 kilomètre de mafoa, 100 kilomètre de mafoa. Atsetratsetao le radio, atsetratsetao le radio. Ohatran'ny lavitra be manko Mitonia. ianao. Efa miasa ny Tsy alavitra CFM. tsika, tsy alavitra tsika fa ande mifanena de sahirana e. Ay ve. Ah, Azafady. ay, mahafinaritra raha le hanina mifohaza-tsika teo le lohahevitra sy le hanina teo le tontolon'ny asa sy ny fanajana ny asa. Iny ny any tena tiako ho verenana kely. Merci izy. Ah, tena marina daholo le voalaza teo rangaha fa aleo mipetraka aloha any am-piasana zay andrasan'olona. Ah, Antanio goty nge. Tena mahafinaritra e, mahafinaritra rangaha ny fandaharantsika na mifohaza io na rivotra io. Ny vola ary. Mm. Ah, ok, Alefaso ok. Orange Money a. Eno aho, Io eno manohana aho. ny fandaharana tsinona. Alefaso. De fanamarihana faharoa, lalana Ambohitrimanjaka no andehanako rehefa amin'ny maraina. Efa ho antsika rehetra mazoto ny amin'izany dia ny fanavotana miditra dia mivoaka mankary amin'ilay arabe mbola tsy mivoha Goty dia e. manaraka ilay lalana Ambohitrimanjaka misy an'ilay anaovana péage eo antenatenany eo a, somary mbola vato kely izy aloha fa eo amin'ny 30 mètres eo fotsiny anaovana izay dia malalaka be amin'izay iny. Dia ny fanamarihana omeko dia ity, rehefa avy any Ambohitrimanjaka izany a, mandalo ny tetezana dia mizara roa ilay lalana dia ny iray miankavia miakatra eo ambonin'ilay tetezana io a dia mivoaka mankaty amin'ny rocade ankavia izany. Double sens io. Ny anankiray a miankavanana dia mandalo amin'ny Ara-Malagasy dia mandeha mankaty amin'ny Jumbo Score. Tokony misy faritra eo satria inona no nataon'ilay sprinter anà indray? Mandeha 80 kilomètre isan'ora indray. Sprinter indray. 80 izany amiko efa mandeha mafy be. Ny songonany a ao amin'ny fisongonana tsara satria Iny ankavia izy aloha ny songona. tsy maninona. Fa io 100 metatra alohan'ilay mivily mankany amin'ny Ara-Malagasy mankaty amin'ny tetezana dia rehefa avy ni-dépasser iny a miaraka amin'ny klaxon be tsy roa aman-tany dia lasa izy nikopy indray izy lasa nankany amin'ny Ara-Malagasy. Za nefa nankaty amin'ny tetezana. Za efa manao clignotant gauche. Lasa manao an'izao zany Diso nareo. izy. Mivoara hiady. Ah, ny anazy, ny atsy any amin'ilay mivoara Allô. hiady. Mba tony dia CFM Mba mandamina. tono a. Salama tompoko. Eny tompoko, Tsara salama fa tompoko. misaotra e. Eh, Ahoana kay ity resaka fangatahana asa tsy maintsy amin'ny teny frantsay ity any vazady? Ah, tsy azoko. Dia ahoana ko- fa maninona le demande d'emploi no tsy maintsy amin'ny teny frantsay fa nefa ny hoe tsika eto Madagasikara? Ah, adala ireny. Dia ahoana koa le lalàna amin'ny tribunal na any amin'ny lalàm-panorenana ohatry ny amin'ny teny frantsay daholo nefa be dia be ny tsy mahay an'le teny frantsay eto amintsika. Mbola maisatra Misaotra ireny ny tompoko. ofa. Ie. Nisy am- amalikela izay vetivety tsetsatsetsa tsy aritra, nisy nisy fotoana aho koa tompon'andraikitra ny serasera tamina tetikasa, projet, dia nangataka ny inona CV raha mibozy amin'ny teny malagasy. CV, Ah? CV. Eh, CV io. CV any. Nangataka CV Ianao io mihitsy, ny ianao mihitsy ny dikany hoe Eh, CV. ny momba ahy mihitsy zany ilay tale an'ilay tetikasa ary dia hoy izy hoe ataovy amin'ny teny malagasy. Tsara zay ka. Tadidiko mihitsy zay fa dia tena maromaro ny pejy nanoratako an'ilay izy raha mibozy rehefa nataoko tamin'ny teny malagasy. Zany ary raha niasa tamin'ny microcred ohatra andeha hanao lanonana izahay fa ny seraseranay rehetra na mail na facebook na inona amin'ny teny gasy daholo dia hozy izy hoe raha misy vazaha ilaina ao anatin'ny fiaraha-miasantsika izy dia azavainay. Faly aho, tehaka be, tsangana tompoko. Fa za ohatran'ny te Tena hisarika anglisy indray ny zay. saina hoe ary tena ohatran'ny tiako ilay hoe ataovy amin'ny teny malagasy. Hein? Tena Le ataovy izy tsy amin'ny maintsy teny misy malagasy bombina fa le mandeha aloha amin'io e. zay. Bombina miady hevitra dia mangataka ny tokony ho atao dia misy fanapahan-kevitra mafy be avoakan'ny sasany satria tena maro dia maro tokoa ny sampan-javatra eto Madagasikara na sampan-draharaha io. Sampana misy direction sy ny serasera amina resaka asa samihafa mbola atao teny frantsay, atao teny frantsay. Raha angamba hiezaka. Zany tsy midika anie hoe tsy mpadoa laka ny tany e. Hein? Hoe je vais donner un coup de pied au pirogue qui m'a fait traverser. Hein? Fa loin de moi l'idée, hein? C'est De le- noyer c'est le le- mot. Fa atsika hoe mba Et vous avez une pirogue française. Allô? Allô? Ah, Ali. maninona le son? Eny tompoko. Yo. Indrindra. Ça va. Eto azoko may. Aoka tafiditra ka. Tafiditra e. Lazaina fa tafiditra ako. Ao. Ohatran'ny be aho tafiditra. Mandihy izy. Tena maheno anao zay fa ianao tsy mandamina tsara an'le fehezanteninao a. Lasa ve izy teo sa mbola ao? Za za sady hanararaotra hoe goty le lalana eo Ambohitrimanjaka io zany an? Maninona? Efa tafiditra ianao Efa ka tafiditra mitenena ianao, amin'izay. mitenena amin'izay. Aza tapahana intsony ny teninao. Afaka mangataka-kira ve? Ie. Iraina, iraina zao sa alefa? Ah, tsy ho inona hoe ny angatahako re. Asa? Aoka atao le eritreritra aloha. Ah. Ataovy gangsta baba hono. Ah? Lana gangsta baba zany mba angatahako. Ohatra le hoe anambady ah. Le fahafofoy ihany. Lehilahy? Zay misy angatahan'le namako ato. Hay ve? Namana lasa vavy. Ye. Ok. Miandry tohiny izay ah. Saika hiranay mivantana manko raha le hainay. Alefaso ray mibozy e. Ah, tsy haiko, tsy haiko, tsy Le haiko. malela, le malela. Tena maika koa tsy Zay mahay. izy kely izy. Matahotra Manana raha vao zany mihira hira zany an'izay. izy ka. Ma- Fantatro fa manana izy. Lalana eo Ambohitrimanjaka io ah le mandeha, le vaovao io le sady le fandeha ho any Ambohitrimanjaka iny le vaovao Ah, be iny. ah. Aiza ny fiafarany iny? Ny Any lalana Alakamisy. Ambohitrimanjaka rehefa mandeha Efa iny le mivoaka makany iny? iny a, Hein? rehefa avy mandalo tetezana miankavia mankany Ambohitrimanjaka Hein? dia mitohy iny a, dia rehefa ery aloha ery izy dia mivily somary miankavanana Miankavanana mandalo iny. amin'ny ilany andrefana Ankadivory sy Ivato Fitroavana zany Ay, sy ny any. Fa ny fiafarany Dia aloha zany any raha ny hitako. Tonga any Mandriambero. Anosimanjaka iny, tonga any Anosimanjaka Dia eo koa. amin'ny rano atao hoe Andranotapahana Mm. dia tokony ho hivoaka eo iny Mm. fa mbola tsy avoakan-dry zareo aloha satria mety mbola misy fanamboarana ny fanotofana ny rano eo Zany hoe tapaka ny mba hahatonga an'ilay alan'ila rano zany tsy iny hihoatra. lalana iny. Tsy tonga Amin'izao fotoana ah, izao aloha tafavoaka izy ihany ah. izy fa miakatra eo amin'ireo fa nivotana pavé aloha dia mivoaka ety akaikin'ny Sodiaty zany dia midina miakandrefana raha ho any Mahajanga. Fa lalana voafetra ho an'ny fiara kely aloha. Amin'izao fotoana izao aloha Satria izy misy ah, marika mihitsy ary hoe tafavoaka eo amin'ny Jovena andrefan'ny Ambohidratrimo ah, misy lalana. raha manohy amin'ilay lalan-tany a lalan-tany rehefa tonga mba ary amin'ilay mihoatra an'Ambohitrimanjaka tetezana dia misy eo amin'ny 600 metatra eo eo a dia afaka mandeha lalan-tany indray iny dia mivoaka ary amin'ny carrière ny Anosiala taloha. Fa nisy fitohanana be mahatsiravina tamin'ny zoma Valo mihitsy tamin'iny. Nisy hariva teo. fiara nitsivalana teo amin'ny Ambodimita. Ay, izay no Tety tonga an'iny. Ambodimita Andranomena. Dia za tena tsy mahita an'iny lalana iny aho fa ilay mpamily nanatitra nanody avy Fa any ny digue iray manontolo tamin'iny feno Tena tomobile grave. hatraty amin'ny Zimboscor hatrary amin'ny ambassade amerikana. Dia le ry tonga dia nanana fanamarinana avy hatrany ilay mpamily Andao anaty ary. hein, andao aty ny lalana ary bandy akama hozy le ry zay avy Zao any fotsiny Vatovavy ny iny. tenenina antsika amin'ilay hoe fanalana hakendana ny fifamoivozana, misy lalana anankiroa kely mivoaka amin'iny andrefan'ny Talatamaty izany fa ho an'ny fiara kely izy aloha. Ho an'ny fiara kely. Izany hoe aza mitetateta mankany aloha raha ohatra fiara lehibe satria misy gabarit be amin'ny béton eo amin'ilay hidirana. Dia misy miditra eo Ankadivory ho an'ny fiara kely a, mba tsy hananana fifanenana, dia misy miditra ary amin'ny faran'ilay lalana ny farihana ny rano tapahana. Dia miakatra iny dia mivoaka aty ambony indray iny dia mivoaka aty amin'ny tsena Talatamaty. Fanalana sahirana izay resaka izay. Sahirana lalana efa tena hisokatra. Hira Misaotra, mivantana. misaotra an'izy, misaotra ny lalana. Hira mivantana ianao. Izaho miala ao an-trano Eny ao Faralaza. tompoko. Afaka miteny ianao, afaka mihira ianao, tsy Aiza, maninona. aiza. Zaho, zaho a tao anatin'ny tapa-bolana teo eo zay na telo herinandro a, miala ao Faralaza aho a, dia mandra-pahatonga aty amin'ny radio a, dia eo Ankazomanga ihany aho no mitohana kely raha miala sy fefany Ia. any Talatamaty aho dia Amin'ny tonga rond-point latsaka Ankazomanga fahatelony alohany. eto. Tsara izany ary tantaraina fa zao fotsiny, fiara kely aloha. Ny lalana migodàna be avy eo amin'ny sampanana ara-malagasy mandra-pahatonga any amin'ilay any ambadika any Andranotapahana ilay resahako a, dia misy misokatra be izy ao ampovoany ao a, fahalalako an'io atao péage. Ny atao hoe péage a, dia mandoa vola izay mandeha amin'io. Ze te handeha aty Talatamaty anatiny izany a tsy olana, fa le handeha amin'iny a dia tsy maintsy le mandoa vola ary ohatranahy manokana dia manaiky ny fampiasana ny péage. ahafahan'ny olona mba mandray anjara amin'ny fikolokoloana ny arabe. Dia rehefa mivoaka eo dia mankany Mahajanga amin'izay. Izany hoe ny fiara lehibe mankany Mahajanga izany rehefa atsy ho atsy dia tonga dia any daholo Any ny daholo lalana. dia mandoa vola any izy. Ie. Sasa! Merci. Sasa! Merci Ber Café. Ina. Any a, aza mifampisitositon-damba eo fa ny CFM efa mandamina. Zay. Honora, oty e, asio hira mivantana hono. Le kayamba. Ah. Nandeha nila aho tabitabainao fa tsy kayamba za docteur Sibesa. Atao ihany lesy atao raha Honora. Oh papa sy mama papa tena lesy. sy mama. Maninona anareo no misaraka? Oh papa sy mama. Aza tianareo ny misaraka. Aza ninareo, aza magnano, aza aza nina. Aza nina. Aza ninareo ny misaraka. Hitako ny tsy nihira an'iny e, za tsy haiko. Elah ny nanao an'izy niaraka tamiko teo a. Oh papa. Olombelogna manko aza lahy fa samy manana ny tiany. Fa nataon-janahary tsy mitovy e. Ohatran'izany ty feon'i Doris. Fa nataon-janahary tsy mitovy e. De misy mitoditodika be za mihira le izy. De ny tanan'i Doris ataoko ohatran'iny. Sy Gaby ny dadan'i Doris a. Fa mitovy ny tanan-dry zareo rehefa mihira. Fa tsy ampy Doris zao ny hirantsika tamin'ny tany Tamatave. Za koa lesy eo ambony scène mandrezatra an'le poisson au coco anie. Zay ny blemako tamin'ny hira fahafito. Toko vao hoe bonbon coco. De eto ianao mihira hoe mihira an'le hoe matetika mantsy ireo tanora e, sady mandrezatra poisson au coco. Hafahafa Fa le ianao manandrana be. Le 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 Manandrina. Manandrina. Manandrikandrina. Ohatran'ny ahoana ny filaza ahoana zany fa izy ange tsara e fa Chef Lucien no fantatra. Ohatran'ny miakatra aty amin'ny loha aty daholo zany le Nasiana reo coca kosa angamba. Le menaka le coco ata. Nasiana reo coca kosa angamba. Sao de poisson au coca ny anareo zany. Le miaraka amin'ny totoravy iny izy. Fa amin'izao fotoana izao zaho ao an-trano ao a, dia manana amalona, amalona novidiana teo Antsapana. Fa eo eo dia misava Maina. izy. Le bandy nandeha naka an'ilay izy ity LGBT. Amalona maina. Nahafinaritra anah mihitsy le naka an'ilay izy Amalona maina, tamin'ny misy an'izany dimy eo. maraina. Dia enina le amalona ao. Fitiavana letsy izany fitiavana. Ny vola taty amiko nisy namena an'i Liky Hervé izany e. Eny e. Dia avy eo nividianana amalona. Tena tonga tao an-trano le ty tsisy intsony. Fa nanino? Lafo le amalona. Lany teny an-tanana. Tsisy tsony Lasa ahoana? lery izy. Tsoka le izy. Lany fividianana amalona dia nividianana le ranjalina menakisy tato Eny. fakana dia izy nefa tsy ohatran'izany lany vola. Eny, Ah, fa ah, le fa le amalona le mbola amalona any. aloha 6000 ny Amalona iray. sy inona? 6000 ny iray ah. Ah, ah, toroy hevitra aloha ny olona am'le amalona maina e. Amalona Asiana andrahoina ovy. miaraka amin'ny tehezany. De alaina ny ovy zaraina roa Tehezany? fotsiny a. Tehezana henakisoa an'izay mihinana henakisoa. De le tehezany a ny mpivaro-kena Anareo tsy indraindray mihinana. rehefa manao tehezana anao izy de malemilemy didiny mankaty amin'ny vatany. Fa le tehezany a rehefa mividy ianao de teneno fotsiny hoe misakra hoe de alaivo any amin'le lohany le tehezany. Izany hoe kitaolataolana tehezany misy nofony manodidina andrahoina miaraka amin'ny amalona de raha ohatra ka amalona sahabo eo amin'ny iray kilao latsaka eo izany no andrahoin'lah de asiana voanina ovy mivaky roa, ovy telo na efatra. Hum. Rehefa avy eo ny épice dia atao betsaka épice karazana hoe poivre ohatra mahatsara anazy, tongolo gasy, ny tongolo gasy raha tena vidiana eny an-tsena izy dia aza voasana fa potsery mafy be fotsiny le gosiny anankiray izany dia mipasaka dia andrahoy miaraka amin'le ohatran'ny hodiny hodiny malemilemy iny fa iny rehefa masaka le izy mitsingevangevana iny dia azo tsoahana. Mahatsara ny arôme an'le zavatra fumé io a. Asiana arôme? Hum, iny sotroina atao apéritif. Arôme ao izy fa tsy Mbola ho hoe ataoko anie izay e. Dia tsy maintsy mbola ho entiko ety indray Hay ve angamba mbola nareo vao rehefa tsara. atao e? Vao ataoko. Le tehezan'le henakisoa io zany ho an'izay mihinana kisoa tapahana Atsasa karo. danja, atsasa danjany amalona ny atao. Dia le ovy indray a, mitroka ny tena hoe matsiro be anatin'le zavatra fumé. Satria ny fumé zany misy tsy tia, misy tsy tia ny mahandro zavatra fumé a. Fa fahaizana miketrika amin'ny lalao afo no ilaina rehefa mahandro zavatra fumé miaraka amina zavatra tsy fumé. Ohatra hoe amalona fumé zany. Zay ny fiantsoana izy zany. Amalona maina natsapanana andrahoina miaraka amin'ny henakisoa de rehefa masaka tsara le izy a ka Ohatran'ny hihinana reveko izy raha de asiana alaivo anamalaho a. Kely fotsiny ka. Kely fotsiny satria ny amalona tsy tsara misy tsirona anamalaho fa ny trondro maina tsy saliboboka no tsara misy anamalaho kokoa fa mety daholo a, mety daholo. Rehefa hihinana azy a, tsoay le henakisoa, tsoay, tehirizo. Amalona no hanina miaraka amin'ny saosiny. Fa le De le kitozana ovy. amalona le mandehandeha entin'le dadabe eto Antananarivo iny manao ahoana indray raha iny? Misy tsara misy ratsy. Misy fof- Misy misy tsara, misy fofona ratsy. molaly zany le izy rehefa Ah, indray ka misy indray. Efa nihinana angaha? Fa le izy kely misalazana ny eto amin'ny Misy sasany. nem Ny vita amin'ny totony kitozana ireny amalona efa tsy- lasa tsy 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 manana an'le Tsy kalitao de taloha intsony e. mahafapo. Tsy manana le kalitao taloha. Fa ny hoe kitozana amalona tsy le miatokatona zany fa le kitozana amalona mandrimandry amin'ny famarotana azy no tsara amiko. Fa misy le kitozana amalona misy tady le hoentina eny an-dalana ireny. Efa tena ohatrinona letsy ny vidin'lah zay vao mahavita ny atendan'lah raha ireny. Fa ny hoe amalona lena ohatran'le hitantsika iny zao firy kilao letsy. Tsy sahako satria zao ny amalona lena mbola tsy nikikisana tena tsy haiko manao azy aloha raha izaho e. Fa iray kilao sasany teo ao le amalona lena Mbola lena. nentin'le bandy iny. De saika nirisika ihany aho fa mbola tsy haiko ka. Misy fanaovana azy zay fa ohatran'ny paille de fer. Paille de fer, ah, inona moa zany? Zex. Zex de rehefa avy eo triarina ny kibony de avadika tsy tatahana hatramin'ny farany. De ohatran'ny io manao blouson ohatran'ny Jackson ireny zany le izy. De tapahana. Ay, de ahoaka. De tsy tapaka ny hodiny le ambony fa izy efa zekisena. Raha ohatra malalena, raha vao tsy mahay mahandro malalena manko karotika. Zay indrindra ny ahiahiko am'le izy. Ka zay le teknikana afo le resahako zany. Fa ny azo hohanina ihany izy fa ny olana ange resaka taolany. Raha ohatra ka tsy mahay Fa ny anah aloha zany raha ohatra hoe resaka amalona amalona sy henakisoa any amin'ny faritra atsimo atsinanana iny tena milay. Iny any ange zareo Fa nefa efa mana Ah, tsy le efa mahandro aloha nahandro zany be dia be tamin'izany ange Ianao zany zareo. mahandro nefa raha tena te hihinana dia mankany sud est any. Ah, dia makany. Ho an'izay tena te hihinana ka tena te hihinana foana dia ery amin'ny bibliothèque nationale ao ambadika ao. Raha mihinana malina Sy amalona foana ao. Raha mihinana malina ka Sy amalona foana ao. misy Sy taolana. ao ary tena malina misy ao. Eto Antananarivo. Mbola tsy tao aloha. Antananarivo. Hotely. Sy amalona foana ao. Tao aloha. Fa ny Bibliothèque fa ny nationale. faritra atsimo aloha tena fantatra tena milay satria tamin'ny tadilana maritsika le tany iny. Fa io zany tena faritra iny rehetra rehetra iny fa zay hôtel ijanonanay miaraka amin'ny Misy amalona daholo. amalona sy henakisoa. Fa tena tsara sakafo zany tsirona sakafo zany misy miaraka amin'ny ron'angivy zany Ary ny eo amaly akaikiny de eo. mer. Le tiako le Amaly saly de zay mer. efa noana be Hein? zany. Rehefa mandeha amin'ny rehefa mandeha amin'ny El Condor. Tratran'ny amaly de mer tonga de de ny tsirony tsy de tsara fa ohatran'ny marikivy. Ah, mbola tsy hinana. Mbola tsy Mbola tsy hinana. Efa Be nandrana lava le nandeha nihinana nihinana malina tsy Mibantana. masaka tsara. Tsy milay le télé. Ah, ka zay ny ilana épice. Vonjivonjena be loatra le izy. Indreto avy ny épice fampiasa amina ah, hazandrano fumé. De Ny épice dokam-barotra. manaikitra. Zay, Épice dazo dokam-barotra. dokam-barotra. Mba manao Softidou azafady. Merci ah. Ay, Softidou, ahoana izany ny fandehan'ny toa izao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao izany. Aleo rangamba hindramiko kely aloha izany papier toilette Softidou anao izany. Merci rangahy. Sao dia mba misy WC azo hindramina kely aloha azafady ô. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Softidou. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Certains disent qu'ils sont des héros. Mais qu'en est-il réellement Ce sont des héros du quotidien qui puisent leur force dans la bienveillance. Pour tous ces héros du quotidien et ceux sur qui ils veillent, Saham Assistance devient Africa First Assist, leader de l'assistance en Afrique depuis 40 ans qui propose ses solutions médicales, automobiles, décès et voyages pour une couverture partout dans le monde et au profit de 8 millions d'Africains. Africa First Assist, pour vous, partout. Ary ohatran'ny tanora be ange neny izany e! Possible. Ry neny koa izany mahita fika foana. Lazain'ny olona fa mpirahavavy indray izao tsika. Ary mangirana be sady ohatran'ny malefaka ange izany volonareo izany e! Nampiasa Black Rose indray angamba i neny e! Hay ve mbola misy ireny e! Black Rose foana anie no nampiasaiko hatramin'izay e! Efa be dia be no nampiasaiko fa Black Rose ihany akia no tsara. Manamainty tsara ny voloko sady mampangirana azy. Nisy foana ny Black Rose hatramin'izay ka! Efa io koa aza ange no nampiasain'i bebe taloha e! Za koa ngamba rehefa lehibe sûr fa hampiasa Black Rose. Saro-piaro indray izao papa Tiako a! Black Rose, lokom-bolo natoraly, mety amin'ny karazam-bolo rehetra, fahatanorana lalandava. Black Rose, leader sur le marché depuis 60 ans grâce à vous. Na teo aza ny valanaretina Covid-19 izay nisedrana fahasahiranana maro, nisy anefa ireo olona izay nanana fiahiana ara-pahasalamana ka nahazo tombony satria nisy nandray an-tanana ny ampahany tamin'ny fandaniana nataony. Ao anatin'izany ireo mpikambana ao Mutuelle de Santé Arena izay tolotra ara-tsosialy eo anivon'ny Otiv Tana Snec mandray an-tanana ny ampahany betsaka amin'ny saram-pitsaboana sy ny ankohonany. Ny alahady 17 octobre 2021 manomboka amin'ny 3 ora tolakandro ao amin'ny terrain de foot Esca Antanimena, Bemozika manolotra ho anao efa sasany latsaka dimy, zara revy ankalamanjana iarahana amin'ny Samoela Ho vazoantsika ao avokoa ireo hira rehetra nahafantaranao ny tarika Samoela nandritra an'izay 25 taona izay. Hisy ny tsaky sy revy amidy eny an-toerana. Hisy ihany koa ny fivarotana USB audio, DVD vidéo, karaoke ary t-shirt Samoela. Alohan'ny THB, mpiara-miasa RDJ. Ny karatra dia efa azonao vidiana en ligne ao amin'ny www.bmusic.mg na eny amin'ny Nectar Ankaditapaka Super Music Analakely manomboka ny 11 octobre. Filazana amin'ny fiteny frantsay. Si vous êtes à la recherche d'un travail en téléopérateur, chauffeur, commerciaux de terrain ou encore conseiller client back-office, que vous avez plus de 18 ans et que vous parlez courant le français, envoyez votre CV à l'adresse mail recrutement lcsmmg recrutement lcs.mg lettres euh, toutes en minuscule minuscule ou venez directement au siège de LCS en Ambodivona immeuble Mampiary soit deuxième étage. LCS euh, recrute tous les jours du lundi au vendredi. Pour les intéressés, la société de recrutement LCS effectuera un recrutement de masse ce mercredi octobre 2021 à la commune Ambohibao et ce vendredi 8 octobre 2021 à la commune d'Ivato à partir de 8 heures du matin. Soyez donc au rendez-vous et ne ratez pas une occasion qui vous fait embaucher. Pour plus d'informations, appelez au numéro 034 99 750 46 034 99 750 46 ou bien 034 14 750 22 034 14 750 22. Avec les serviettes de table Safety, passez de la routine à l'exceptionnel. Les serviettes de table Safety sont si pratiques et si résistantes que c'est l'idéal compagnon pour vos sorties en famille, entre amis ou juste à table. Les serviettes de table Safety, déjà disponibles chez votre épicier ou en grande surface. Serviettes de table Safety, que c'est bon d'être bien servi. Et là, vous êtes bien. Tso-drivotra! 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 Ao dia omemena antsika fotsiny ny mety ho fandaharam-potoana samihafa ho an'ny fialamboly. Ekena fa misy ny hoe mahafeno trano sy ny tsy mahafeno trano, tsy mahafeno kianja na mahafeno kianja. Amin'ny ankapobeny ny asa atao indrindra fa resaka zavakanto sy fanatanjahantena dia ny fahatomombanan'ilay zavatra atao aloha voalohany fa anjarana olona hafa amin'ny serasera, fankalazana, famarotana karatra sy ny fandehanana amin'izay tokony hizarana karatra satria ny mizara karatra tsy anjaran'ny mpanakanto no miezaka ahatongavan'ny olona. Ny kanto a, izay indraindray mifamadika ny toerany eto amintsika sy ny any amin'ny firenen-kafa, nefa ny lojikan'ny firenen-kafa amiko no tena ilaina hoe ny fiainana manahirana isan'andro no ilana ny zavakanto hialam-boly. Eto amintsika indraindray manjary ohatran'ny hoe mpanakanto miezaka mba ho jerena. Manahirana anefa satria ny kanto samy kanto samy manana ny azy io e. Dia indraindray ilay mpanakanto no lasa ohatran'ny hoe miteny, efa imbetsaka niteny an'izay hoe mba tongava fa milay io e, milay. Ny anah aloha izany raha vao ny fampisehoana mampimehiko izany misy manontany sady mividy be hoe tena mampime io a, dia teneniko hoe aa. Dia ohatran'ny mahakamo ihany izany valinteny omeko izany satria izao sarotra anie miteny hoe tongava rangahy fa tena mampime be io a. Satria ny anah anie tsy mampime be izany ka. Manahirana izany a, manahirana izany fa ohatran'ny hoe nen'ny kakakakaka ihany zao io a, mitapy io. Raha te hametra tanana ianao le rangahy ty dia tongava. Ah, vazivazy daholo le andraisana lesika. Nefa satria jereo ary zao ny zavatra misy hafa sy jereo raha mila ny chef. Satria ohatran'izay koa mantsy ilay izy zany hoe milay ve ilay spectacle io? Na na tsy voatery hatsikana fa ny resaka hirihira ihany koa. Milay ve zany milay ve zany spectacle ao? De Raha de eo zany le hoe aza manontany fa tongava mijery. Rehefa afa-po ianao an, dia miverena Raha foana. olona avy Raha tsy nijery afa-po zao ianao a, raha olona avy nijery an, dia ohatra hoe Antsahamanitra na CCSK na ohatr'izany zany, dia ampahany an tena afa-po tanteraka. Dia eo amin'izay mandeha ny resaka hoe fitiavana ny zavatra mitranga ao anatin'ilay seho na resaka goût zany. Ny goût artistique na ny fitiavana zavakanto aseho anankiray dia miankina amin'ny fitaizana azon'ilay olona ka iza no mitaiza an'ilay olona mialoha ahafahany hoe ry no jereko na ry no jereko na ry no jereko dia ny haino aman-jery mandefa hira ny playlist alainy any amin'ny internet any dia henoiny any anatin'ny écouteur miaraka amin'ny téléphone avo lentany any dia rehefa avy eo izy ah te hijery an'ity kanto ity aho fa rehefa miseho any an-tsehatra izy ah. de hijery any aho. Rehefa avy mijery any izy de manontany am'izay hoe sao de efa misy mivoaka anaty CD ireny zavatra ataonareo ireny, de mandeha mitady an'iny izy na izy miteny hoe ah amin'ny YouTube de efa hitako io. Metsoro mihanotra be zay lalana zay raha ny tokony ho izy. Raha ny tokony lojika ny zavakanto a de lasa mandeha marche arrière ny antsika. Fa raha ny tena izy mamoaka le mpanakanto a de le zavatra avoakan'le mpanakanto iny aloha ataonareo izay hanjifana azy hoentinareo henoina any an-trano na ohatr'izany. De rehefa avy eo henoinareo amin'ny radio hoe ty le album de mandeha amin'ny radio hoe mamoaka single moa ny fiteny azy. De rehefa avy eo amin'izay mihaona an-tsehatra amin'izay, efa mba haihaintsika ny hira efatra na dimy, efa mahatsara zavatra izay. Ary ny toetra eo am-pijerena zavakanto anankiray dia Mankafy ny hira tsy fantatra raha hira. Mankafy ny mampime tsy fantatra raha mampime moa izany ara lasa mitsory mihanotra koa satria ozy le olona hoe hoe vaovao daholo zany zavatra ataonao ao. Tsia, tsy koa ny valiny ka. Satria raha ohatra ka manao baolina zany ohatra ny Barea zany hihaona amin'ny RD Congo dia ny olona mijery rehetra eo am-bavahady tonga dia teneno hoe roa zéro io a, roa zéro io, dia jery roa zéro io a, dia tenenina mihitsy roa zéro io a, Barea mandresy a. Fa tsisy an'izay. Satria ny scenario na ny tantara momba ny baolina kitra tsy fantatra mihitsy. Ho anay moa izany ilay manao mampime izany raha ohatra ka manao mampime amin'ny 31 oktobra ao amin'ny CCSK ilay seho mitondra ny lohateny hoe Vava latsaka tsisy S fa aza maka L. Inona daholo izany? Kasa ity lohateny efa miseho. Henoy tsara. Vava latsaka. Gottlieb ao amin'ny CCSK amin'ny 31 oktobra alahady. Ah, azoko ilay izy ka. Vava latsaka Tsisy S, tsy maka L. Tsy maka L. Ah, tsy maka L. Ah, tsisy S fa aza maka L. Ah. Ah, ka le KKKK ihany indray a dia fametrahan-tanana. Mitapy misy fametrahan-tanana. Ao. Ao. Amin'ny faha-15 ny volana oktobra izao ao amin'ny Pavé manomboka valo ora sasany alina. Eo io anao raha hoe misy fidirana avy ao ambony dia misy fidirana avy ao ambany. Izany hoe double P double fidirana. Avy tsisy S koa le vava latsaka. Ah, ny anay ndraika zay ny hoe midorana. Ndao hiaraka hitapy dia misy fametrahan-tanana. Mety mahafinaritra kosa aloha formule ny bandy io atao an'izay indray zany le lohateny zavatra ataontsika. Dia mitapy. Fa rehefa tena nahita ny seho nataonay zany impiry zay vao indray moa zany zay. Mbola vao ah indray moa. Ah, nanao indray tsika le tao gymnase dia izay indray vao vita le izy. Ah, fa le zay firy taona zay zay indray vao nisy ka. Efa efa taona dimy taona teo ah. Teneniko anareo ny fitiavana fampisehoana anankiray fa misy namanay ity avy any amin'ny Nosy Maurice tonga nijery ilay tao gymnase. Dia rehefa vita ilay izy dia lasa. Lasa izy niverina nankany Maurice indray. Ankoatra anah kosa anie saika nandeha nanenjika Francis Cabrel tany La Réunion e, tsy nahazo visa. Nefa le billet le fampisehoana efa tena niaraka tamin'ilay demande. Ah, zay ny resaka seho ao amin'ny CCSK io zany dia stand up dia misy imitation dia misy namana manampy ihany moa ao anatin'ilay izy. Ny karatra dia efa midy mialoha rehefa avoakan'ny mpikarakara dia Aorianan'izay dia mbola misy ihany ny fitetezam-paritra samihafa. Oay, teneniny KKKKK ihany va? Ao amin'ny Cat Express ny karatra. Etsy eo amin'ny inona moa zany filazana io? Tam- Antanimena ve io? Antanimena Efa ambany. Antanimena io. Antanimena ambany. Zany Eo akaikin'ny anarana io? CEG. Ao amin'ny Victoria Plaza. Antanimena ambany. Akaikin'ny CEG Antanimena. Anelanelan'ny CEG Antanimena sy ny Arena Vaovao Ao ny eo. ny karatra. Efa fantafantatry ny olona tsara ihany ilay Ia. izy. Mamp- mahafinaritra i le izy. De misy kosa zany efa ela ny tsisy an'izany fampisehoana ny Solo Andrianasolo zany a, dia raikitra indray zany ny Solo Andrianasolo miaraka amin'ny Live Ary oviana ary ty misy loso Andrianaloso? Dia Toamasina indray ny duo VIP amin'ny fahadimy volana novambra miaraka amin'ny Bodo sy Njaka Tiana. Amin'ny fahadimy volana novambra kosa dia misy ny Teny miadana le izy. Ka tsisy tenena fa dia tena volana fotsiny. Dia Amin'ny Barea dimy eo amin'ny volana- RD Congo ao Mahamasina. Amin'ny fahafiton'ny volana oktobra zao koa dia misy ny fa fa averina hatrany zany ity filazana ity satria Volana oktobra any Kinshasa. Any Kinshasa. Dia le lalao miverina Mahamasina. Sa tsy Mahamasina? Kinshasa ny langa le karatra no navela amizao. Adino, adino. Ao Aleo Mahamasina izy ny aloha folo tsara. oktobra. Ah. Ao Mahamasina. Averina hatrany zany ty filazana ty ho antsika Ivoire, mpianatra, ho antsika ankizy, ho- tsy ho antsika mpianatra intsony moa zany fa ho an'ireo izay mitady asa amin'izao fotoana izao, SS, manao an'ity antso ity ho an'ny ankizy rehetra izay asa farafahakeliny dia manketsy Ambodivona na miantso ny laharana izay efa notondroin'i Bosy teo dia makao izay ianareo manao an'izay asa mitady asa izay. amina resaka back office moa zany no tena fiantsoan-dry zareo azy dia afaka mandeha Mamerina bac. Ein, dia mankao amin'ilay ba ba Mpametaka affiche amin'ny mpametaka affiche. Ah, office du bac io ah. Eny efa bac. Ah! Dia makany ianareo. Bac io. Eh, tsy ray boza. Eh, makany zany ho antsika satria be dia be zany izao fotoana izao ny ankizy hoe tsy tsy zay zay te hiasa zay te haninona. Angaha tsy nalefa teny amany résultat ny bac? Tsy fantatro. Mamy izy ka. Hey. Manina tsara le amin'ny 31 octobre. Ah, oui, Sambily Joseph sy Godard amin'ny 30 octobre. Ay. De Ah, fa 31 octobre. Alahady. Tsara dia efa amidy mialoha ao amin'ny Super Music Analakely. Mhm. Alahady io ah. Alahady io. Dia amin'ny 3 tolakandro ah. Mhm. Zany akory tsy midika hoe ho mamy be io ah. Fa za koa raha hiresaka ny haiko. Ay, Taira, ay, taira, ao ah. nandra. Jereo ah. Ah. Ny zavatra mpanao politika. Mhm. Ny zava-drehetra nataony. Mhm. Ohatr'izany izy. Zay tena gé- tena tsy générique. Ah, ah, oh, gel hydrogel. De eo zany satria be dia be averiko zany izy hoe ho an'ny ankizy le mieritreritra hoe ahina zany matamay zay te hiasa ihany sady te hiasa no te hianatra dia misy an'ity recrutement ity zay ataon'ireo LCS etsy Ambodivona Tezitra mihitsy misy Marc azy Zuckerberg eo angamba. ampitan'ny hein, eo ampitan'ny Jirama eo akaikin'ny espace médical ilay izy Mandeha dia ilay ao ianareo zay mitady asa manana bac zany farafahakeliny mahay miteny frantsay tsara vao afaka manao an'ilay asa Mihoatra ny 18 taona. Aha, mihoatra ny 18 taona fa indraindray koa ilay izy ah tany Antananarivo za dia aty amin'ny frantsay Azafady dala raha- be le dala za Ny Dia ny hoe, amalona moa ah. ny amalona moa zany misy hoe amalona vavy amalona Ah. misy an'izany ve? Dia misy koa ny amalom-badana. Misy fa Tsy Zay aloha tsy resaka mahalala raha tsy izany. fantatra e. Satria ilay namana Rajean zany teny hoe manam-bola mihinana amalona, tsy manam-bola Dia le tenin'i Laomaly. Tsy Fa manam-bola fa mihinana. le le ho andrahoiko zay manko no sarotra be ny teny ny vidiny araka le resaka teto hoe ny fitiavana malina zany ity ka tena hoe a fa total le zavatra ho andrahoiko ao miaraka amin'le tehezany mbola ho tetehako tena ataoko loaka tapa-bolana kosa io fa raha za maty atoka sérieux tsy manampy vary aloha voalohany a de avy eo a hein, tsy manasa olona Eh, Hein? fitiavan-tena zany sa ino zany zao? Ah, tena goty mandro amalina le izy ka zaza mandalondalo Ho avy azy efa tsy manao zany. Sérieux Tsy- hatramin'le lohana malina ny ny atsatsafoko mihitsy iny a natahotra Ia, zay ny mahakasika ny amalona sy ny manodidina azy fa tsy maintsy mitodika mankany amin'ny fiainam-pirenena sy ny fiainan'ny Fanisina fanisina indray sy ny sy ny nina fa ny mpianatra niditra ny ny vidin'ny akoho tao am Hein? Henoy tsara aloha, henoy tsara aloha. Ny vidin'ny akoho tao Ambalavao nidina dia nidina hoy ny namana Benao Abo a. Ambalavao aiza? Satria Ambalavao Koa ny SPPN. Etsy Ambalavao, etsy Antananarivo. Nidina dia nidina ny vidin'ny akoho tao Ambalavao hozy izy Benao Abo a. Satria ny vidin'ny akoho tany Ambovombe hatrany amin'ny raha akoho lehibe efa tena le glady tsara mahatratra hatramin'ny 2000 2000 2000 fa Akoho taty efa le miteraka be eh, izany. nefa izy taty amin'ity faritra mbô Faritra Benao Abo. Ah, taty Ambalavao kosa zany Betsaka izy de latsaka ambany be mihitsy le izy a. Latsaka ry biletsaka. Aza mihitsy ny akoho tsy manam-po an'ilay izy mihitsy zay tena danger be Izy aloha tsy ampoiziny fa tao anatin'ny fidiran'ny mpianatra zany dia lasa tsy maintsy miresaka fitaovana hoentin'ny ankizy mianatra moa zany isika fa anisan'ny atao hoe ady lehibe ataon'ny ray aman-dreny ange ny fividianana ny kahie anankiray tsy haiko ohatrinona kahie iray amin'le 200 pejy efa 100 Rehefa rahatrizay pejy ny ankizy mianatra mety hoe sahirana. misy fay iray ve Mm. fay anankiray iray no vidiana de rehefa Vidiana, rahampitso iny indray misy fay de mividy iray za aloha zany anisan'ny zavatra iainako Tena na hoe betsaka manahirana maro izy. namana angamba no niaina indray fa misy olona telo sy efatra tena mifanerasera amiko mihitsy a, ny anankiray tena ny abandonina mihitsy tsy narotsa nianatra ilay zaza fa efa Noho ny- niezaka ihany hoe ahoana nga arotsa ihany aloha de dana resao ilay sekoly a de jerena Manahoana moa zao ny fandraisana mpianatra amina sekolim-panjakana de manahoana ny fandraisana mpianatra amin'ny sekoly tsy miankina de pédagogie tsy resahana intsony zany fa hoe zaza mandeha mianatra fa tena maro amin'izao zany no miteny hoe andoha écolage voalohany raha tsy diso aho tamin'ny week-end teo andoha écolage voalohany efa tena tonga de efa mikaikaika be mihitsy ohatran'ny ahoana le écolage 40 eo eo 30 eo eo Tsisy fifandatsana sy esoeso amin'izany fa samy manana ny tandrifiny amin'ny Mafy ambition tamin'ny ray mandeha aman-dreny foana izy. io. Ka io zany raha ohatra ka misy tamin'ireny le nolazain'ny filoham-pirenena iny le hoe tsy mandoa vola tamin'ny EPP ireny anie no taty aoriana nisy vola naloa nampitena kaikaika be le nisy nisy nanazava hoe ny fram no olana tamin-dry zareo tamin'ireny zany satria ny fram dia ny sekoly no mandoa azy dia nitakian'ny sekoly vola ihany ny ray aman-dreny no taty aoriana. Ny Za zao filoham-pirenena tany nefa niteny hoe tsy hakandoa tany vola. amin'ny taona 2010 tany aho ny alikako Iny anakelina efa dia nazavaina teto iny, nazavaina Israel Bozy le izy. Misy zavatra be dia be nge hoa ilaina le ao amin'le fianarana fa tsy ny fram iny Tsy ihany. ny fram iny ihany aloha e. De de Frim, from, Ie, frame. Tamin'izany aho zany le zanako mandeha mianatra zany dia le manatitra ny vavahady. Tsapako mihitsy ny désespoir-n'ny alika io izahay zany dia tsy mbola fepetsika tena. Dia ok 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 dia dina vavahady. Dia ny io amin'izany nge. Nefa ny olombelona maha olombelona anazy mba tokony tena mianatra indray tsy afaka manao an'ilay izy ilay. Latsa iny ampoa. Fa mafy aloha zany ny Fa ny fampidirana tamin'izao aloha mpianatra. zany dia tena maro ny tena henoko hoe sahirana tamin'ity. Ohatrantsika zany tany Toamasina nahita an'iny moa, elah moa tsy nahita e, sa elah fa nahita. Tsisy olona loatra mivoaka hariva ny zoma any Toamasina. Zany hoe ny olona ao an-toerana zany, tsy hoe tsy mivoaka ry zareo fa tsy ohatran'ny andavanandro hoe hoe mandeha daholo Amin'ny maha morontsiraka azy. La bière, brochette, coca-cola. Fa ny tena olana koa raha miteny hoe Tamatave resaka tsy fandriampahalemana tao aloha tao dia anisan'ny mahakamo ny olona Anisan'ny vocal. Dia mahasakana. tena misakana ny olona tsy hivoaka zany ireny. Dia eo zany rehefa hoe Mangalatra sokatra hono izy Ah, izany e. Sokatra ve dia sokatra ve dia tangalarina? Sokatra. Ah, ny ahy mampalahelo anahy fotsiny ilay sokatra mandeha miadana be ilay sokatra. Dia mbola angalariny ilay mampalahelo ke. Sokatra ve lesy Dia dia ilay bandy tangalarina? lalao hono, sakanao very, sakanao very. Nefa sokatra sokatra ve ty? Encerclé, encerclé. Eh, tena marina ity zany. Ao ambadiky ny CG David Jones. Hein? Dia nitsona, alarme, nitsamborina, nenjehina. Dia izay zany ny anisan'ny misakana ilay izy. Dia koa ny olona amin'ny ankapobeny zany lasa tsy tena tia mivoaka loatra. Raha mihoatra amin'ny Tamatave, raha mihoatra Mahajanga zany tsy tena tia mifetifety loatra ny olona ankapobeny. Raha ny Ny aiza io? fijeriko azy an, Tamatave. Fa ahoana kosa? Ka teo aloha zany aloha zany nisy nisy ihany fa ny amin'izao Teo fotoana izao aloha dia rehefa tena- alahady fotsiny, rehefa sabotsy na alahady no tena be olona eny amin'ny bord Tamatave. Tsy mitovy amin'ny Teo Mahajanga aloha hoe zay zany Sakalina. no hoe dimy lahy enin-dahy teo zay nisotro teo. Nifanisy vodin'afana mihitsy ny Ana le ana fa tsara be. Tany an-trano le bikivily. Ay. Dia izay zany dia anisan'ny antony mahatonga an'io zavatra io. Ny alahady kokoa ny olona ary ny olona ilay manana ny fahefana afaka mandeha dia mandeha mivoaka kokoa ny Tamatave, mandehandeha folofolo pointe, mandehandeha manambato, tsy manambato fa mandeha Fenerive-Est, ohatran'izay kokoa zany. Fa tsy tena mijanona ao an-tanàna loatra. Dia eo koa zany ilay izy Raha hoe manan-katao izy. Aha. Fa ny Fa misy koa ny olona tsy ny katao an'ny sasany manko tsy katao an'ny sasany. Ka le Samy katao manana. ka le katao an'ny sasany tsy voatery ihany fa misy koa ny olona tena hoe manamboatra programme mihitsy a, mandeha mivoaka kely ihany. Satria mba miala amin'ilay miala amin'ilay mahazatra eo Tamatave izay efa Fa miankina Tamatave zalaky miankina tsara rô. amin'le katao ihany le izy e. Raha tsy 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 tsara ny Arakaraky ny katao. dôla atao manko izy io. Dia eo no antony mety mahatonga an'ilay hoe tsy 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 ampy fety kokoa ny olona. Eo koa rehetra le confinement sy ny ohatran'izany. Ah, izay kosa aloha samy hafa kosa aloha. Tena samy hafa. Ny any Mahajanga eny vao manomboka maizimaizina fotsiny amin'ny bord eny. Mandalo eny amin'ny 2 maraina fa mbola feno olona eny. Fa misy atafana maniry? Tsisy. Tsisy atafana. Inona maniry? Ah, Anaovy brochette sy Baobab. coca. Mahogo. Anaovy brochette sy Mahogo sy vanio. Dia reny Ividiano brosy mahogo volo. Dia ireny rehetra ireny no antony. Fa eo zany zao mieritreritra hoe manahoana zao ny any faritra Ambovombe any, manahoana ny any Toliara any ry ry Anontaniana be anao Any any Ambatondrazaka moa ty. Ah, ny antana moa dia efa haina izy io. Eh. Voa Any manomboka Ambovombe, mifidy dia efa manomboka mangina ny tarana dia miandry taxi. Enina amin'ny arivo. Ya, raha Any Ambovombe zany zao dia lasa misy karazana fanararaotana be loatra ny eo amin'ny lafiny hoe satria ny faritra Ambovombe zany ange Tandroy ny olona e. Fa betsaka tsy tonga tany Fa be no aby koa Tandroy. Fa ny Tandroy mitondra famaky. Tsy asehon'ny olona izy. Asehon'ny olona ilay izy fa amin'izao fotoana izao zany raha vao tratra mitondra lefona ny olona any amin'ny faritra Ambovombe ao, ville ao, dia petahan'ny polisy. Aiza taratasy fahazahoanao an-dalana mitondra. Lasa tsy mitondratondra an'ireny zany. Mampalahelo be ilay izy nefa fantatra fantatra fotsiny izao fa hoe efa zay ny kolontsaina. Fa le izy manko le ohatrany hoe le le hatandroy manko avy amin'ny teny anankiroa hoe rohy. Ny rohy dia rohy fa tsy rohy. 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 Ena rohy. Matsilo. Maniry. Ny hatandroy olona niafina tao anaty rohy tamin'ny andro taloha niadiva tamin'ny vahiny tamin'izany izany. Dia mipetraka tao ry zareo. Ka inona avy eo no lasa nofiteny taty aoriana zany hoe hantandroy. Olona avy ao anaty rohy. Rohy e! Rohy tsisy antso e! Ary le antaresy aty aoriana tsy. Dia resy indray reny. Resy avy amin'ny olona resy. Resy ara anona zany dia resy ry zareo. Le Dia zay ny hoe fanararaotana hantandroy. ataon'ny Ny hantandroy. Ny fiteny hoe antana hoe ante dia mandehandeha ny dikany. Mandehandeha. Zany hoe misy matotoa zany le trano Antatina zany mandehandeha sipako. Zay ke tena peta le antaresy e. Anta zany nandehandeha izy. Ka io Dia resy mampitaraina taty an'le Madagasikara mponina rehefa avy eo dia io ny vokany. Le le fomba fomban-drazana ny olona any le fomba tsy hoe fomba eny fomban-drazana moa zany ny mitondra famaky kely sy Na lefona lefona kely lefona manaraka anazy iny. lefom-pohy aza indraindray. Lasa bedain'ny Lasa bedain'ny mpitandro filaminana hoe taiza fahazoan-dalana anao amin'ity, andeha ianao mandeha ary amin'ny Amin'ny zoma tel hono tsika matory a. Efa milay zany. Aiza zany? Amin'ny Fianarantsoa. Aleo atao kely ity Claude Tsiatony ity. Kaiambo zany? Claude Tsiatony hono amin'ny sabotsy. Claude Tsiatonina teny sabotsy 30 oktobra amin'ny 2 ora sasany ao amin'ny Ivokolo Analakely Iza na ny manao an'izany? salle de théâtre Charles Ranaivoson izay ahitana an'i Isambilo Dozera. Dozera sy Miranto Godard. Fa ty affiche ny ty affiche Miranto Godard ty a, tsy niova mihitsy. 70 taona mbola tsy heno. Efa mivoaka. Godard e. Eh, Efa mivoaka amin'ny Cat Express. I Godard ato amintsika io a. Ay, Godard, i Godard Amintsika ato io, amintsika le io, manao monsieur. mifohaza io. Le mifohaza io fa tsy Godard. Misy Larissa. Raha mitambatra zany dia Sambilo Godera. Ay, Efa mivoaka ny bian'ny kakakaka. Efa hoa, Aoka Express. Efa. Andao hisary adala, andao hitapitapy. Ah. Fa Fa ny hira dia ataonay sérieux. Sao dia vita ny hira folo indray dia. Lehilahy koa mitovy avy le bandy. Zany taritan'ny mpiara-belona lahy ny sary adala. Mampalahelo. Mampalahelo Metrana zalahy. tanana. Le le lohatenin'ny fampisehoana foronina God Fa teo. io raha tamin'ny Andao voalohany hitapitapy a, dia andao hisary adala miaraka amin'ny Tamin'ny voalohany. kakakaka. Dia fametrahan-tanana ny fiafarany. Raha Honorat mivoaka par surprise. Mpiandry mpametra-tanana angaha ianareo? Raha Honorat mivoaka par surprise. Ka za vao fitaka nge navoana iny. Eh, lazain'le bandy tsisy talent Laranga raha tsy nefa mino pas aho. téléphone-ko no lava loatra. Fa naninona nahatonga ny kiraron-dRakoto tao anatin'le vilia? Za kosa le tsy mahatadidy an'izany tsy aka. Ary iza niteny anahy, ambany latabatra, ambany latabatra, mbola misy kiraro dain. Anako iny. Iza hoy no ambany latabatra? Ah, fa io kosa tokony ny mpikarakara mijery an'izy rehetra rehetra e. Fa eto kosa aloha zany dia mba kopa-tanana sady mahafinaritra ny fiarahana tao anatin'ny LH Pro, ny Mackenzie, ny ny hotely Calypso, ny fikarakarana ny seho, ny timing ny resaka fanaovana installation sonorisation afa-po tanteraka kosa tamin'ny orana installer ny sono amin'ny 10, balance amin'ny 10 sasany manomboka mitendry, lam amin'ny 4, Odeam, amin'ny 4 sasany Jacques Terry. He, de saika lobaty ny Jacques Terry raha ohatra ka hoe hoe Mitotoy. taraiky ny Tena lobaty mihitsy ilay izy satria natsatoko dodo nijanona teo le Ah. fiche. Fa dia nahafinaritra ny son tao amin'ny Calypso tamin'ny KKKM. Nareo le mijery ka maheno an'izao rivotra izao, mba andefa sary re re olona fa sariko ohatra manisy intelo iny no avoakako ao satria nisy ko. Tsy haiko inona na inona re anao ohatra sady nisikotra no nanisina lty. Nefa le hira amin'io zany ok Fantatro. ok. Dia mba miandry sary e satria lazain'ny olona indray fa toa tsy tena amoaka amoaka dia hiaraka amin'ny Lily koa tsika Miverina any amin'ny toeran-kafa ny fety enina amintsika eto ny toerana fa dia miomana ny ankizy kely, miomana ny mbola tsy nahita fa ny la bande amin'ny enina novambra. Misotro jus daholo any endry tsara. Dia izay. Hiakatra tsehitra nga moa se io Baronne sa raovina indray ny hiakatra tsehitra? Hidina. Hidina. Ah, ho afika. Mba avy tsy ela fa fa mbola eo am-panomanana dia ho lazaina Ok, dia fomba izay no ofisialy ihany. marina ny antso mbola. eh. Ah, ny Fa dia fahadimy raha volana novambra ve Luc azo tenenina sa tsy azo Arisa, tenenina? Ah, ilay hetsika Arisa, anankiray Arisa. tsy haiko ny spectacle fa amin'ny fahadimy volana Vava nisy novambra. nitsipona ity ny tsara totitana iny. Inona hoe vava nisy nitsimpona. Ohatra. Vava latsaka io. Ataoko Zany zany. le sketch no tiany. Ankamantatra zany dia ny Fa partie iray amin'ny vatany fotsiny ny aseho. Fa mbola tsy Izy io. mipetraka ao tanana. Ianona. Dia marina ilay izy. Daza be a. Hein? Eny e, aleo aloha samy ho tony isika. Ary misy olona amin'izao fotoana izao dia mandefa message ety amiko mihitsy hoe za mba ataovy amin'io fampisehoana io. Mandoa vola ka. Mila mandoa vola zany nareo le mpanao politika tsy dia malaza ka tianao atao imitation a dia Satria akaiky ny fifidianana. Claude Ka any Chaplin amin'ny dia Elas ray Pro alina nareo a, ariary. any amin'ny Elas Pro, Elas Pro nareo miresaka hoe zay tompoko mba mangataka mba ataon'i Gottlieb amin'ny feonay a, amin'ny alahady 31 oktobra ao amin'ny CCSK manomboka amin'ny 3 ora ka ny karatra dia efa mety mialoha Mila ao répétition Super zany rehefa a. mivoaka. Le le Claude Chaplin le amin'ny faha 30 ny volana oktobra dia ray alina ariary ny vidirana. Fa tsy Claude latsaka ilay izy. Lafo le ty zany. Tsy Claude latsaka ilay Ah, izy. ah, ka vitsy kely ny mpijery enina e. Za rehefa nanao Fa vacances. pa- pareana. Veloma re, veloma. Veloma e. Veloma. Le mpijery ange ty enina ka. Gazety sy ny radio fa ty fiainana ty tsy milay raha vao tsisy fitia. Zany fa tsy zany e, n'aiza n'aiza eto ambonin'ny tany. Fiadanana ny dikan'izany, hasambarana. Inona moa no tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy mpamokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Hafa efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy miala amin'izany. Alatsinainy talata alarobia alakamisy zoma sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'ny zelone fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Premier plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft Doux. Tiako be bonbon JB. JB, aina vao isan'andro. Tolona amin'ny Soft Doux azafady. Merci a. Ay, Soft Doux, ahoana zany ny fandehan'itony zao? Itony no tena tsara rehefa mivoaka. Mahalefadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary.